أنا أعتقد أن الدولة التي تقصي ويبتية ستي رمو وفتونا فلوان إزاي أعفاتي ألوكات سمانون كاينتيوة يفعل أن الأفتي كسوني دونك تيتون أن أعتقد أن تقصي ويبتية إزاي مجيدة من أنتوني إزاي نرسان ليالتي في مدغسيارة أنا متروك تالي أن السيرسيرة يوني في فياتين أن يبقيت أن مدغسيارة يارك ألوكات أن إزاي فعل أن الأفتي كسوني وأن تيتون أن أعتقد أن تقصي ويبتية أركني ساري فنراتي كتو أدي فاتون أعتقد أن يبقيت أن يالتي في مدغسيارة إذا أنتم أنا أكتب لي وني في مفيات في نادي كوبليك ساني غير أنا أنتم هاري مناسة لو أبانا زانا تيار ما جاني كيو أنبوسو أتنا كيفتنا Classe Tukvavi, en terre ni arabe, j'ai fait la russe ni namana panogazeti. Amiens qui a la safranatima, y a la natinantun metit fa tumbanan feu, isa ivora etika tani en tukatranu tani, azanatane zanifa, dia isora tika, y a la rutsan sargatam nai, tetom ni real TV, Madagascar, wanti a laiti afton, azay andrasan maru, dia ni fanasatik, anamatua, talian ni sirasiri, univ ni fadidina republika, avirkan na sekmanuka nenos sati, anduamun ftona voluani, alukafa nasian buana indain, fandaran ala invite du jour, etom ni real TV, Madagascar, anisani. Nandandraina ary niangavy anao mihitsy izany no isaorako anao namaly ny antso raha matotalehan'ny aseriseri ny fiadidiana repoblika miaraba ny gasikara miaraba ny teknisianina rehetra ato anivo ny real TV dia miaraba aloha voalohany indrindra nahatratra ny taona raika amby roapolo sy roa arivo ary nahavita nandihany ny taona roapolo sy roa arivo iny zay sedra lalina sy injina nolalovan'izao tontolo izao fa tsy ny firenena malagasy rehetra misy ireo namoiny ainy izay miondrika ampanajana amin'izy ireny ary mankahery ireo fianakaviana isika tafahoana soma tsara amin'izao takarivo izao dia miaraba velonaina enganeka hitondra soso fanambinana ary indrindra fahasalamana ho antsika tsirairay avy hoanao ho an'ny ekipa rehetra eto amin'ny real TV ary ihany koa an'ny mpijery rehetra sy ny mpiaino rehetra manaraka an'izao fandarana izao ity taona vaovao ity eo ambany fitahinin'andriamanitra manontoy ny ady hevitra
Gasikara, Maria Ketuna, fa narony ny antso ary dia tena ny angavy mihitsy moa ianao efa saika tsy nanao mihitsy a fa dia noza fiangaviany izay noho ny fiaraha-miasa dia nanaiky ampanetretena lehibe satria everiko fa fotoana ihany koa izao tsara hitondrana ataontsika hoe fankahirezana fanazavana ary ihany koa filazalazana ny zava-bita sy ny kinasa araka nefa fanamafisana ny nataon'andriamatoa filoham-pirenena tamin'ny faraky amin'ny 30 volana desambra farany taona teo mankasiriko indrindra tompoko dia anterinao an-trany izany fisaorana izany satria tena niangavy tokoa hatramin'ny omaly hatramin'ny maraina ary any mbola somary natahotra kely any kanefa nanaiky ny fanasana ianao ramatoa taliany ny serasera ny ivon'ny fiadinan'ny repoblika raha sitrakao dia angataka rai minitra kely avy aminao aloha hitodika kely ho an'reto mpanaraka ny fandaharantsika isan'andro isan'andro satria mba misy fanamariana kely tsara atao ihany ny voalohany aloha dia misaotra antsika rehetra izay mpankafy ny Real TV Madagasikara izay tsy sasatry ny antso amin'ny telefona nandefa ny SMS tamin'ny finday nandefa ny message privé ihany koa natao amin'ny page Facebook ny Real TV Madagasikara natatỳ amin'ny tena manokana nanontany hoe fa oviana ihany vao misy ny l'invité du jour fa aiza ihany ny fandarana l'invité du jour dia tsara manamarika antsika araka ny nambara tany amin'ny faran'ny taona moa fa somary niala sasatra kely ny tenanay moa dia izay indrindra no antony mahatonga antsika izany miverina indray ao anatin'ny fandarana manomboka androany izay ankasitrahana antsika rehetrarehetra tsy nysaraka taminay izay no fanamariana tiako apetraka fa etiam-piandohana aloha raha sitrakao raha matotalian'ny serasera ny ivon'ny fiadidianan'ny repoblika dia tsara no mampatseha antsika bijery any antokantrano faramato rina rakotomanga dia isan'ireo vahintsika izay niavaka tamin'ny taona 2020 satria ianao no anisan'ny fandarana ny rana taminao zany no anisan'ny bibijery indrindra teto amin'ny Real TV Madagasikara tamin'ny taona 2020 iny a rano marina misy an'ity sary ity ho fanamarinana izany mba tsy lazana indray fa miresaka indray ny Real TV Madagasikara ao amin'ny teknisianina dia hitatsika eo amin'ny fahitalavitra io a fa nahatratra tsany amin'ny 7614 ny bijery mivantana zany hoe manaraka tsy tapaka tao amin'ny facebook nandritra n'ilay ady hevitra ianao tany amin'ny 20 volana jolay tany a ary record mihitsy zany satria ny filoha teo aloha maro karavalomalana ary dia tany amin'ny 7500 tany a ary ny fandarana manokana irahana tamin'ny professeur raymond ranjeva dia tany amin'ny 7400 tany hoany midika zany fa tena miandry ny fanazavanao zany ny vahoaka malagasy a manerana ny nosy sy manerana an'izao tontolo izao a ampatsihivina ihany koa fa tao anatin'ny raharaha izay makasika ministry ny fahasalamana amadiamady tamin'ny fotoanandro izay tena nafana be a sy nazahoan'ny fanjakana tsikera mafy ary fanakianana mihitsy aza ny vaivay no nivanyananao a teto amin'ny fandarana l'invité du jour izay volana jolay taona 2020 izay a izay mariana fa izahay eto amin'ny Real TV hatrany aloha no miantso anao a ary manaiky an'izany a fanasan'izany a ramatoa rina rakotomanga rina rakotomanga ve androany dia atsoko hoe ianao nga no mpamono afo ny fitondrana satria dia ao anatin'ny raharaha mahavaivay indray zany satria ny raha volamena 73,5 kilo no ataontsika hoe tena mangotraka amin'izao fotoana izao anisan'ny tena malaza ihany koa ary nanatsoko sy ny asako anao zany a ao anatin'ity fandarana ity a raha ohatra ka ny akamaroan'ireo tompona ndraiky mpanjakana rehetra zay natsonay teto amin'ny Real TV de nanda avoko ary tenenareo tena mitsipaka marondrano ivahiny eto mihitsy ny resaka nyity raharaha ty a natompona ndraikitra eo aliva fitaterana anabakabaka na ny ministra na ny tsy nisy a fa dia ianao manaiky an'izay fanjany zay dia izahay no isaoraka anao a tena nataoko lavalava mihitsy satria ianao no hoan'ny tompona ndraiky mpanjakana masamiseda vahoaka hitondra fanazavana satria miasa sainy reo vahoako zao a manoloana an'izay a raharaha rehetrarehetra zay ka dia hisaoraka anao nazany natsanay zany efa tsy dia nyraraha volamena loatra no hiatsoko anao a fa eo ihany koa zany ny roa taona zay nitantana anareo ny firenena eo ihany koa no mety hoendriky ny fitantanana amin'ity taona ity satria mitombo isan'andro isan'andro ihany koa ny fampanantenana ohatrany mbola mare fampelezakevitra satria to isy teleferika indray amin'ity taona ity a horesantsika ihany koa ndraraha politika mafapana raha sitrakao a izay ny zavatra misy ngambany a ramatoa rinarakotomanga fampidirana kely a lavalava kanefany a ialanatsiny aminao tompoka tsisitsiny a atonga avake to aloha voalohany indrindra dia iresaka hitafa anazava fa tsy resaka manokana mombana raharaha tokana na raharaha ohatrany voalazanao teo hoe ny resaka volamena tsy volamena ihany marobe ny zavatra azo resahantsika eto satria betsaka ny zavatra misy eto amin'ny firenena na ny tranga na ny ho avy a azo resahana avokoa
resaka momba ny COVID tsika satria sao dia adino fa mbola ao anatiny ilay aretintsika amin'izao fotoana izao iresaka momba ny tanjona sy ny laminasa napetraka tsika ary azadinoana fa nametraka ny filoham-pirenena ny hoe taonany asa ty taona ity na dia nisy ara ny asa ataontsika hoe somary tsy dia ny afaka nandeha maingana loatra tamin'ny taondasa noho ny amiana ara-pahasalamana sy ny vokatra nateraka izany ary betsaka ny olana nateraka izany a ankehitriny a anjarantsika ny manao ny atao hoe ahoana ny fiteny zany amin'ny teny malagasy rattrapage nyireo zavatra rehetra tsy vita nandritra niny taona rehetra iny a satria miandry manatena fatratra ilay atao hoe velorano sy ny fampanantenana nataon'ny filoha ary reo tetikasa rehetra napetrany any vahoaka malagasy izany rehetra izany no dinihantsika sy resahana eto a fa tsy resaka zavatra ray manokana aloha angamba zava-deny aty am-piandohany izay resaka izay mba tsy asiany resabe ary averiko foana ny hoe ny antony mahatonga ny tompona andraiky mpanjakana tsy tonga na tsy manatona dia ilay ataontsika hoe sedra apetrakinareo eto amin'ny Real TV indraindray a mampiemotra ihany nisy ohatra émission anankiray a natahotra zareo hoe lasa misy interprétation à la Real TV ilay zavatra nytenenina fa tsy ilay zavatra tena nieritreretin'ilay olona nytenenina dia nanomboka hoe matahotra i akatra any amin'ny Real TV satria manjary lasa misy interprétation ilay izy a fa tsy ilay tena fairéel za moa efa zatra mpanao gazety raha telo a tsy dia matahotra interprétation loatra fa vonina nisy edran'izany io koa miankina be dabe amintsika mpanao gazety ihany koa ary tiako ampitaina aminao izany satria ianao zandriko arakasa tiako naratona moa fa ianao mahay mikabary noho izay manana fomba fahendrena kokoa noho izay tiako foana nampitaina hoe rehefa miditra ao amin'ny sehatrina aza fanaovan gazety tsika afaka manana ny hevitritsika ary tena izany ara ny ilaina fa tsara ihany koa indraindray ihany mampivoatra ny hevitry ny ilay olona asainareo na ny ataonareo interview a mba tsy ho déforme loatra aloha satria izay mampihemotra an'zareo manontany satria za gaga amin'ny mampitompona ndraiky ny seraserany teny efa maninona hoany tsy mety miakatra any amin'ny Real TV ohatra ny déforme ilay izy rehefa avy eo dia tsy mety aminay ka nasanatrano moa malalaka moa ny fitenenana eto a niasan'ny mpanao gazety dia manontany a ary ny atao hoe mpanao politika sy mpitondra fanjakana izay masamy sidra vahoaka dia anisan'izany ny fahasahiana misedra mpanao gazety satria ny fantaninny mpijery nge no entiny eto ary malalaka ary teto moa mbola tsy nisy fotoana angamba ny tenenana hoe tsy mahazo miteny ianao a fa dia malalaka ny resaka ka dia isoraka anao raha matoa serasera tali amin'ny serasera anaiky amin'izay a fanasan'izay a angamba irosotsika ny ady hevitra nisan'ny tsy hoazotsika hoditsita aloha fa dia tsy maintsy ho resaka kely ihany ny volamena aloha na tianao na tsy tianao satria zay loha ny raha mafapana eto madagasikara ary telo amin'ny fitopolo faingo dimy kilao zany a asara ny lanjako izao mety hitovitovy aminahy ihany a zava-dehibe zany ho an'ny firenena sy ho an'ny vahoaka malagasy a amintsika mifampiresako zao raha tsy ivina kely ny tantara raha matota alian'ny serasera mikasika nyity volamena ity dia samin'ny nanaiky aloha ny rehetra zany fa ny faraiky amin'ny telopolo ny volana desambra roapolo sora arivo no niainga teto madagasikara ny fiaramanidina manokana zay mitondra azy telo amin'ny rahalahitra atehaka niaraka tamin'ny volamena zany a tao afrika atsimo ny fanadidiana no nafantarana aloha zany atreto a tao arinony fandalovany fiaramanidina tanytolo iara satria tatiarina moa fantatra ihany nandalo tanytolo iara ihany zany le fiaramanidina vao nandeha tany Johannesburg a fa nisy fanazavana zay nentiny jeneraly Ravalomanana izay nanaitra ny saim-panaravao satria nilaza mihitsy ny saiko fa ny voalohany volana janoary roapolo sy roa arivo no niantso any telefona anjany ministra na sekretera mpanjakana miadidiny zanarymilipirenena zany ny filohan'ny repoblika mikasika nyity fiaramanidina zay nitondra volamena tao afrika atsimo ity ny fanontaniana manaitra anahy voalohany zany dia hoe raha efa fantatry ny fitondram-panjakana ny fisian'la volamena zay tratra tany afrika atsimo ny voalohany volana janoary araky miteny ty misy ity no andraisako anazy a sy ny fisiany reto volamena zay tratra tao afrika atsimo reto a maninona ny tsy nampifantarinareo vahoaka tena hoe nareo satria anao anatin'ny fitondrana ny fisiny zay a volamena tsatro zay nisy moa ny gazety mivoaka ny sabotsy faharoa ny volana janoary a nisy ihany koa ny gazety mivoaka ny alatsinay ny faefatra ny volana janoary a fa tsy nisy ny resaka ary tsy nivoaka tamin'ny fitondram-panjakana mihitsy nylay vaovao fa any amin'ny alin'ny faefatra ny volana janoary a vao nivoaka ny gazety a ampitain-davitra anaren'le hoe gazety en ligne ireny zany a ity volamena 63.5 a ity rehefa navoaka ny gazety afrikanna tatsimo ary moa namoaka anazy voalohany teo zany vao nafantatra ny fisinorarah io ny vahoaka malagasy maninona no any vao mivoaka
sanareo manao karazana misy an'ilay fitentsika moa hoe rétention d'information manao rétention d'information ve zany ny fitondram-panjakana raha matoa talehany serasera eo anivo fiadinana repoblika onoa gasikara fantatry gasikara ve hoe adiny firy a ny sidina miala ao atoly ary a tonga any a johannesbourg Asitako aloha dia zaza no mpanao gazety androany dia antaniko anao zay satria zao ao anatin'ny nao mitenana le 31 dia antaniko anao zay hoe fantatrao ve hoe adiny firy a ny sidina mampitohy an'ny johannesbourg amin'ny toliary raha tsy fantatrao ilay izy dia teneniko anao hoe adiny telo sasany adiny efatra izy zany ataontsika adiny efatra tsika n'izany raha niainga tamin'ny 31 ireo olo ireo a tonga any 31 izy zay marina sa tsy marinaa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 
nasakina nao an'ilay izy tamin'ny 31 décembre efa nisy izany atao hoe intention satria amin'izany 31 décembre izany manao fety ny olona efa ataontsika hoe efa ny misaina fety efa mieritreritra ny inona ny sakafo hoanina androany ahoana izy andehanany baly aiza anao inona izy fa tsy mieritreritra tsony hoe andehanao trafika fa ireo olona izany rehefa milasa kely ny attention satria efa fety dia any zany tena atao hoe misy soupçon carrément zany hoe misy mauvaise intention atao anatiny trafika zany ley izy zay zany ley aloha apetrako tsara aminao ley hoe zay ley izy avy eo a zahako ny atonga avake to averiko tsara tsy andehanao avoka n'iza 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 fa zaho misy commissionna manokana napetraky ny fitondram-panjakana ary napetraka andriamatoa filoham-pirenena andritra filankevitry ny ministra natao voalohany tamin'ity taona ity ny hoe mila commissionna manokana manao ny fanadiadiana sy mandray an-tanana n'io raharaha io mba hahafahana mamerina ny ray pirenena eto Madagasikara sy mamerina an'ireo olo ireo ho tsarainy eto Madagasikara satria nanao zavatra tsy nety nanao zavatra antsokosoko ary misy intention zany ao a anao zavatra amiko a ny tokony hamali ny rehetra manodidina an'io a dia ilay kômisiona io zay a ny ministry na miadidiny renakibon'ny tany a no lehibe an'ilay kômisiona ao anatiny a ny ministry ny justice a ny ministry ny polisy a ny ministry ny ny seg a ao ny ministry ny raharaham-bahiny ao anatiny zany a olon-dehibe ireo a amiko a aleo ilay lehibe an'ny kômisiona no iresaka aleo zareo no iteny a ny tena fandehany fa tsy zahako na dia ataoko hoe tompony andraikitra ary a samy manana ny asany a samy manana ny andraikiny ary eto dia tiako foana ny miteny an'ilay hoe aza maiky a ny aka conclusion ative vao misy zavatra mitranga dia ay ianona indray hony io ianona hony io présomption de culpabilité avy hatrany tsy mahafantatra akory fa rehefa ah nandeha tany tulera dia zay olona rehetra avy any tulera dia ay ino ony zany appliqué ao ay nandeha tany nosy be dia ah ny olona ony kose aleo a misy tompony andraikitra ao aleo reny tompony andraikitra ireny ny teny ary apetraky foanao a le présomption de culpabilité atsika ty e mba ataovy le présomption d'innocence lalàna tompoko dia milaza tsara mihitsy a fa ny olona rehetra voaroroy ao anatina raharaha anankiray a dia tsy azo heverina ho ataontsika hoe meloka raha tsy ny lalàna raha tsy ny tany fanadiadiana rehetra ary mivoaka nydidim-pitsarana manameloka azy fa tsy zahako ny afaka ny teny hoe meloka raha nasiranasirana na andeha hiteny hoe igasikara fenosoa dia tena nyterena mihitsy ahako a anao an'ity émission ty androany ariva dia noho izany a dia tena olona ohatra hoizy aa nanaiky a satria ianao a ny angavy fiaraha-miasany atsika zayaaaka anao satria tsy mihity zany amin'ny resaka meloka aloha tsika aloha hatreto a ny tena marina mantsy lay fanampanazavana ny tena ilaiko zany ao anatin'ilay izy a sy lain'ireo vahoaka zay manaraka ny fandaratsika ireo a tsy nitapahako ianao teo moa fa ianao miresaka imerisa to ny imerisa tosika nge andro alina ngeny ary zay ary mbola nilady nilady izay a vao namoaka an'iny édition spécial zany hoe sabotsy alina lady alina zay vao namoaka an'iny fa za isaoraky any aloha ianareo fitondram-panjakana aloha manaraka an'ny real tv a tsy tapaka isan'andro san'andro fa ny zavatra tena manahirana milohan'ny resako an'izay tsetsetsetsetra kely tadidiko mantsy a izy ty a dia nangatako tamin'ny ankizy mpanao gazety amoaka an'ity mihitsy filankevitry ny ministra ity Ramatotale a dia afaka omeko anao ty fa ny imprimeko mihitsy a tamin'ny fahenina ny volana janoary a izay volamena 63,5 kilo moa ny voaresaka nanomboka tamin'ny namoahany gazety afrika tatsimo raharaha nitatiky ity filankevitry ministra zay navoaka anareo ty nefa dia 63,7 kilo raha volamena nresantsika misy dikany be zay rokolao elanelany zay roa mialatsiny a ronjato gramma mialatsiny indrindra satria 63,5 63,7 zany no navoaka amin'ny fiadinan'ny repoblika ianao no talen'ny fifandraisana ianao no manoratra sy mandrindra reny fampitambavao reny asa mety ho fahadisoana tany anatin'ny fanoratana fotsiny vely izy a samy manana loharano mba vao hafa mihitsy ny any kolo ianareo anivin'ny fiadidinan'ny repoblika tsetratsetra tsy aritra kely ao anaty fonteny zay a fa ho resako mantsy ilay resaka general ravalomanana teo raha sitraka ao arinanzay za tsy miresaka olona tseto fa tsika sianao no fampiresaka miteny ana ianao a chiffre précis de omeko chiffre précis koa ianao raha ohatra ianao ka miresaka amiko 63,5 ou 63 telo amby fitopolo faingo dimy na telo amby fitopolo faingo fito klao dia teteny chiffre aminao afaka ohatr'izay ary a tena beaucoup plus précis ny hoe tsy raharaha telo amby fitopolo faingo dimy na telo amby fitopolo faingo fito klao monja ny tokony ho resahana indrindra ho antsika mpanao gazety fa ny hoe fa maninona no milaza ry zareo any dobay fa folo taonina
ni volamena miditra any Dubai avy aty Madagasikara. Nef raha ny voalazany avy ao amin'ny anora dia valo amby telopolo sy sivinjato sy arivo kilao ny volamena nivoaka teto Madagasikara ny taona roapolo sy roa arivo amby ofisialy. Fa tsika ihany koa manana ny banky fobe afaka mamoaka ny antontanisa isan-taona banky fobe ny fivoahany firy mivoaka eto dia firy mivoahany avy any. Tsisy idiran'ny banky fobe ny fivoahan'ny volamena eto Madagasikara. Ianao tsara aloha tsisy ianao mantsy amin'izay. Ny manahirana anahy mantsy a ny 73,5 no anontaniko anao dia any any Dubai ny valiteninao. Eny ka averiko aminy hoe ianao antenena fampitombavaom-panjakana ity resahako anao ity raha matotale a araharaham-panjakana ny resantsika fa tsy rarahana amina fahitalavitra na orinatsa tsy miankina. Inona ny antony? Roanjato gramy zany misy dikany be zany a raha sitrako tompoko valinao mahitsy le fantanina. Averiko aminao tsara mihitsy le fanontaninany hoe 200 gramy ve ny olanao sa 10 tonne? Ny na ny olako 10 tonne fa tsy ny 200 gramy. Ny any ny olako c'est 73,5 na 1,7 fa ny olako dia ny 10 tonne. Amiko izay, amiko ny olana izay hoe ireo 10 tonne ireo izay tokony mitondra vola miditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana noho ireo taxa tokony ho resana any ny resaka. Raha iresaka amin'izay tsika izany a mpinaninona ny Dubai ary no miteny an'izany ary firy isan-jatony izany ary no miditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana ianareo nge no mpitantana amin'izany ary izay tatitra resahanao izany tarimarika amin'ny fomba ofisialy izany hoe ny volamena nivoaka teto tamin'ny fomba ofisialy ara-dalàna nahazo ny nandalo ny antanatohatra rehetra dia valo amby telopolo sy sivinjato sy arivo kilao monja izany hoe 1,938 fa raha ny vao enregistre any Dubai satria ny any Dubai dia mahazo miditra ny volamena fa tsy maintsy mandeha misokatra ara-dalàna dia 10 tonne dikan'izany tsotra misy ao izany a ny fanondranana antsokosoko tsy manara-dalàna ary izany a no isan'ny edivan'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Ny amantsy zavatra tena ny manahirana ny saiko ary tiako isarirana ny sainitsika rehetra dia ny hoe ny fanjakana dia miady amin'ny famerenana ny ara-dalàna. Misy a ny atao hoe agence nationale de la filière or na ny anor. Ny anor a dia mandrindra an'izy io ary manome alalana ireo orinasa afaka manondrana izany fa maninona lay olona manao trafika no tsy mandeha amin'izany lalan'ny fahamarinana izany satria te azo be, satria tsy te hanao raha patrimoine de devise, satria tsy te hanampy amin'ny fampandrosoana ny firenena, satria tia kely ti be moa izany fa tsy tikely intsony. Izay no teneniko anao hoe le olana ho a tsy resaka 200 gramme ny olantsika fa misy resaka ho a betsaka kokoa noho izany any tokony adihevitra any tokony hoentina ny hoe raha iresaka nytontanisy tsika androany a raha matotale manana eto ampelantanako tsy ianao rery manana manaraandranany manana anao tamin'ny 2019 firy izao a ny fitoerana mpanongana ny 200 tonne ny volamena naondrana tany Emirat Arabe Unis araka ny fanambaran'ny fahatseranana ao antoerana avy aty Madagasikara 2008 hatramin'ny 2016 izany hoe eo amin'ny raika amin'ny telopolo asany na faingo efapolo tonne kaloaloha fa jikela 31,42 tonne ny tonne sivy sy roa arivo 9,27 tonne ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo. Manao kajikajy izany ianao tsy latsaky ny telopolo dimapolo tonne isataona izany a ny volamena mivoaka eto Madagasikara eto. Tony anty tanisy tony dia miteny tony afaka meko anao na ny sity a izay ahafahantsika mahazo any tony ary ny olana tsy hijery ny talosy ny androany fa ny androany dia ianareo no mitantana ny firenena izay milaza fa miady amin'ny fanondranana tsokosoko amin'ny fitondranareo nge tsika miresaka misy telo amin'ny dimy taona io raha matotale 938 kilo izany ane nandritra ny fitondrana e fa ianao ve afaka miteny amiko androany fa tsy misy organisation mafiosa ao anatin'ny zavatra io. Ianao ve dia sa mahasaky miteny amiko fa hatramin'izay teto Madagasikara dia tsy nisy a ny fanaovana fanondranana atsokosoko fa noho ny fitondrana vao nisy izany sao dia mba diso ianao ihany ary nomitenynamaka chiffre ianao teo any rasa aloha namaka chiffre ianao teo hoy ianao teo hoe tamin'ny 2017 31 tonne noho ny voaka teto fa maninona izany tsy déclaré
raha nivoaka tany amin'ny agence nationale de la filière or latsaka izany tena lavitra dia lavitra dia lavitra noho izany averiko tsara aminao misy ao organisation mafieuse mamoaka zavatra tsy ara-dalàna ka tsy mifanjakana ny hoe mamoaka an'ireny fa ny olona manondra na tsokosoko tahakany hoe rehefa misy ve ny fanaovana ireny atao hoe trafika na droga ireny dia lazainao fa ny fanjakana any Brésil ohatra no mpanondrana an'ireny non izay atako hoe aleo tsy hidisoina ny opinion fa misy foana ny mpanararoatra mangalatra misy foana ny tikely misy foana ny tsy te hanampy ary tsy te hihitra amin'ny sehatry ny ara-dalàna tsotra be le fandiniko Madagasikara ve tany misy fanjakana tompoko misy ny fahajeranana misy ny tompona ndraika sampandraraha isan'ny tokony eto Madagasikara fa misy zany zavatra zany itsika eto Madagasikara ngeny fanambarana ara-dalàna ny voraintsika fa tonga any am'le firenena ve ity avy any Madagasikara ity avy any Madagasikara de hoy zay hoe ale Madagasikara ka ipasoara ve zany fatatrovefatamin'ny faharoapolo ny volana oktobra ny taona roapolo sy roa arivo no nitsahatra ny fahazondalana mamoaka ny volamena eto Madagasikara natsahatra ny fitondram-panjakana fantatra zany ay kanefa mbola misy any izany noho izany trafika any le izy enao ve afaka anakana olona angalatra ny azonao tao dia misambotra mpangalatra manafain'ny mpangalatra tsy afaka miaro ny sistantsika zany tsika ve nidikan'izay fa ahoana moa tsy afaka miaro ny sistantsika enao a raha misy mangalatra ao an-tranonao dia afaka miteny anahy ve ianao androany hoe nisy nanafika tao an-tranonao dia ozy izy ianao ny hoe aha ka za zany tsisy maharo anahy fa tsisy nanisy nanafika tato an-tranoko soa dia zavatra afa ny anafian'ny mamenatra anandro any raha matory inarakotomanga dia any ajonay sporo tsatra ny volamena avy eto Madagasikara te hiteny hoe fa aizany fireneko no tsy nahita an'izany teto fa any aman'olona vo hita alisy any le olana fa tsy any am'le hoe iza na iza manao inona averiko foana aminao ny hoe enao ve o a raha misy mpangalatra le mpangalatra iny ve o a hoy izy ianao hoe ihanina efa rehefa fantatrao mpangalatra dia samborinao gadrainao menao ny famaizana rehetra fa iza no miteny anao fa ao anatin'ireo sistema be da be izay efa mipetraka amapolo taona ny maro teto amin'ny firenen'ireo tsisy tia manao kolokolo eo anatiny ao tsisy tia manao fa iza no miteny anao fa tsy miady amin'izany kolokolo izany natao raha tsary tadidinao tsara folona indray fitondrana ny filoha andrajoelona ny fasivy ambin'ny folony janoary sivy ambin'ny folo sy roa arivo dia tafiditra tao anatiny kabary ny hoe tolérance zéro amin'ny kolokoly dikan'izany niza niza manao kolokoly na manao ny trafika ka manimba ny firenena dia migadra manefa ny sasiny mamerina ny volam-panjakana na iza na iza na iza tsy akofity zany manahirana mantsy amiko tsy hitako mihitsy ny hoe tsy hoe tsy mahafeny feny sisytany malagasy aza afangaro ny fanaovana trafika sy ny tsy fifehezana ny sisytany tsy mitovy zany anda ohatra aminao any jeneraly Ravalomanana Risara zay mpikambana io anivo ny governemanta voalohany moa satria izy no afaka nanontaniany mpanao gazety zany tamin'ny fahadimy volana janoary a fa nlaza fa to hoe nisy kamerany vonoana zany mihitsiny zany a tany amin'ny fianaram-piaramanidana io aloha tsy fantatro natao hivady ve na tany toly ara satria roa andro tateo aoriana zany a milaza zany fa tsy nisy nafantatra ny pôlisy a fahatserana ihany koa tsy nisy nafantatra le fantani zany fa iza zany miandraiky tsany kamera eny anivon'ny serana mpiaramanidina le tranga le mitenenany le pasoara mihitsy nytsika ny tena olana zany rehefa misy veo ny tambazotra izay ataontsika hoe mieux organisé comme le système mafieux any ivelan'ny Madagasikara nareo nge mpijery filma anareo eto mamoaka filma andreny foany le gangster reny fa rehefa minisieu ny zavatra ataon'zareo na ianao io ara ny tsy mahavita metraka fanontaniana fa ianao vozany de teaka bravo an'zareo indray zay le teneniko anao ny hoe misy ny atao hoe organisation mafieuse ninina tiatsika nazytsika ao anatiny atao hoe trafika rehetra zay ny mahatrafika tsy marina lesy anjaran'ny fanjakana ny mamona an'izany sy miady ny tsisiny zany eto an-tanindrazana tsy hoe ako ery le zao fitondranandriamatoa andrajoely zao ihany a nofa nisy ny trafika enao ihany teo n'olo lasa fa raiky amin'ny telopolo taonna dimapolo taonna fa nga izy teo tamin'izany e zay le teneniko hoe aleo azava ny resaka misy a ny trafika eto Madagasikara ady atao amin'ny trafika no atao amin'ny fitondram-panjakana ady atao amin'ny kolokolo ny atao amin'ny fitondram-panjakana fa tsy hoe fanjakana indray kory a no ndeha ampiroborobohany zany tsy atompoko ady amin'izany tolérance zéro io a efa napetrako tato aminao teto raha tadidinao ny hoe mametraha kely izay mametraha kely zay no mivadika sistema mafieuse rehefa aveo rehefa mametraka kely ihanyna mahazo kely ihanyna mahazo kely ihanyna dia makipy maso dia mandalo daholo ty zavatra rehetrarehetra ity any lay corruption corruption daholo ny anton'izany rehetrarehetra zany fitiavana vola tsy tia mpandroso firenena ny anton'izany rehetrarehetra zany fa tsy ny fitondram-panjakana mihitsy ny andeha anao an'izany zaho anefa ny tsara ho fantatritsika ao anatin'ny fitondram-panjakana io a tsy aro anjely avokoa ny olona tsy aro hoe ohatranana ohatranao avokoa ny olona ka hoe mahitsy tia ny lalana dia tia fa ao misy ny bilobiloka misy ny tsy mivoaka ny facture anao raha tsy dipra
Tsy androso le firenena fa mangatratra fotsiny ireo takanikanakana amin'ny lomano. Fa maninona ho azy satria ilay sistema nefa pourri, ilay sistema nefa nanomboka tany amin'ny fisaosiana. Tadidinao asa tamin'ny fotoana andro ny ratsy ao anaty liste tsy misaosy. Nanomboka ny toetra raha ohatra ny io ary izay efa ataontsika hoe ancré ao anatin'ilay toetsaintsika, ilay fitiavakely, ilay fitiavana kolokolo, fitiavam-bola diso tafa ohatra dia mahatonga an'izao zavatra rehetrarehetra izao. Fa ady amin'izany atao tsy mora, sarotra ilay ady fa tsy maintsy atrehana satria efa nekena ary izay ny izay no mbola sahiko mijoro eto aminao eto. Ary ny tena mahafinaritra amin'izany teninao izany dia hoe miezaka ary miady ny fanjakana. Manoloana an'izay ady atao ny fanjakana izay nisan'ny fanontaniana. Zay manitikitika mihitsy dia tsy misy voakitika atsamitsika mifampiresaka izao aloha ilay mpiasa ny fahatseranana sy ny polisy ary ny zandary izay mampametsam-panontaniana mpanara-bavao sy ny mpisolo vavany reto ilay voaroroa izay efa nampidiritsika mponjy reto a manoloana io raharaha volamena io a voalaza moa izany fa tsy nahafantatra na inona na inona izany izy ireo a na fahatseranana na polisy na zandary izany a ary izay serasery izay no ezahny voizina mba tsy teny ngy hoe ezahny voizin'ny fanjakana ny gazety mpanoana fanjakana ny tamadrotra serasera na ny compte fake tsy compte fake moa izany fa ny compte manoana ny fanjakana ny fantaniko izany hoe tena izay tokoa ve ny marina tena tsy nafantatra ve izy ireo a sa misy zavatra hoe atahoran'ny fitondrana izany a ny fikitikitihana nyity sampandraraha na fahatserananaizy zany na polisy na zandary maninona tsy misy voakitiko ireo tompoko tsisy atahoran'ny fitondrana na ny kely ary satria angamba ny averiko foana ilay hoe izy ny eo amin'ny fitondrana ankehitriny izy no mametra mampiatra ny lalàna fampiarana lalàna no atao io ange gasikara dia tsotra ny mpanao trafika dia mitady foana ny hoe ianona olona ambony azoko endrikendrehana sy ataoko hoe complice koa sitrany elo a mba ho dedoanea fa ny hafa manao anazy ao anatina filôzofia jereo nareo manao film mijery film eto hoe jereo ireny film anaty trafikan hitanareo be dabe ireny Pablo Escobar malaza dia malaza iny rehetrarehetra fantatrao tsara ny tantara izy namany daholo ny olona rehetrarehetra ary dia gaga daholo ny olona efa angary ny namany anina namany anina namany anina fa izy ny trafiquant de drogue malaza indrindra eratany ary tena ikoizana ka ohatra izany ihany koa misy an'izany eto Madagasikara saingy izao tsy mbola hita ley izay tadiavanaaoe tsy anjarako tsy anjaranao tsy anjaran'iza n'iza fa misy ihany atao hoe mpanao ankety aho za tsy mpanao ankety a ianao tsy komisera ratandra za tsy baky mpitsongo dia tsika tsy mahalala an'izany fa aleo a ny tompona andraiky mpanjakana izay nataoanao ny fanadiadiana nomena andraikitra efa naveriko taminao tao ny hoe misy kômisiona manokana izay napetraka taritin'ireo ministra ny ministry ny misanany arenakibony tany no mandrindra izany ataontsika hoe kômisiona izany a misy ny enqueteur koa ao anatiny aho a aleo aloha andeha ny fanadiadiana izay ilay angatahako hoe lay présomption d'innocence aleo andeha ny enquête fa raha manao pression be loatra amin'io tsika tsisy varany ny ankety a fa bakile ilay ankety aleo andeha tsara ny ankety a aleo andeha araky ny tokony ho izy fa ny pression azotsika atao dia ny hoe tsy azo avela ho matomomoka fotsiny ihany io ary hitatsika angamba raha niezaky ny fitondram-panjakana dia ny hoe ny amerenana amin'ny fomba rehetra ireo arem-pirenena navoaka tsokosoko teto Madagasikara zao mantsy aloha azava tsara ny resaka reny volamena ireny a ny angavany amina mpitrandraka madinika aleo loha zava tsara ilay filiera misy a ny mpanelanelana dia misy a ny mpanangona dia misy avy eo a ny mpandrendrika dia avy eo amin'izay misy ala tena tompony misy ala grand patron ireo izany a misy filiera maromaro vo tonga ao anatina blaingona volamena anankiray izao anefany a ireny olo ireny a dia ny asa fa ilay fomba fanondranana tsokosoko izay tsy manara-dalàna no enjehan'ny fanjakana fa tsy hoe akory hoe ilay volamena no enjehan'ny fanjakana fa ireny a mety ny sasaran'ilay olona ley izy fa rehefa ohatra ianao ka tsy nanara-dalàna tsy nanao ny déclaration officielle mbola manondrana tsokosoko nefa efa voarara dia raisy ny fanjakana avy hatrany ireny a izay ilay hoe fampiarana lalàna satria tsy manara-dalàna ianao manao tsinotsinona n'ilay fanjakana ianao manao tsinotsinona n'ilay malagasy rehetra ny asa tao anatin'ilay filiera ianao karaha mahaisakaasy international ianao zany zao ato ny anala ho valamifolo sorolivo nananako a
Tu m'as fait tonne, tu m'as fait tonne, tu m'as fait tonne. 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 Mas não moca fulamina faz nhatu muzane que itil ya nas não moca fulamina atalan sente nem como zebe de tan 423 tam 2019 a runtan 938 tamni 2020 renia foca atalana mandue cha atalana mandeta nya tan tuchrech business takan business atalan faratu ino kama moca tsuksuku tsy manaraka ny fepetra rehetra tsy maintsy raisin'ny fanjakana ireny ary mivadika ho arem-pirenena satria izany ianao isan'ny mamboatry ny firenena izay ilay izy aleo azava tsara ohatr'izay ka izaho averiko tsara izaho tsy mpanao ankety ianao tsy mpanao ankety dianao ho atsika misy raratandra izaho tsy mpakompitsongodia tsy haintsika izany aleo a manao ny asany tsirairay ny anjarantsika ianao amin'ny mpanao gazety anao dia mamoaka ny vaovao marina anjarako ny mampita aminareo arak'izay vaovao eo ampelatanako ny zavatra misy a sy ny zavatra lazaina vokatry ny ankety ary indrindra amiko dia miantso ny tompony andraikitra rehetra asianao raha manaraka andreny any ivelan'ny madagasikara ireny a fa matetika misy a ny lehibe an'ny fampanoavana manokana ho ana raharaha anankiray ohatra ny hoe ataontsika hoe ny pôle financier zao ohatra ny any an-dafy a dia le lehibe an'ny fanaspany fampanoavana ao anatin'ireny a no miresaka mpanao gazety milaza ny detaila rehetrarehetra izany mba iriko eto madagasikara fa tsy zariana arakotomanga ny dia anao aleo satria tsy asako izany tsy haiko izany a misy a ataontsika hoe fanajana ny zony tsirairay tokony ho ajaina ao anatin'ilay izy fa tsy miteniteny daholo ty teniteny rehetra ity dia manjary manaonao fonytsika fa itsika rehefa mivery ao anatin'ny ara-dalàna ao anatin'ny fanajana ny tsirairay fanajana ny zoky fanajana ny zony ireny olo ireny a amiko a aleo ny tompony andraiky mpanjakana tena miendrika hitena ilay izy ny resaka fa tsy miteny daholo na ny mpitondra sarety na ny mpitondra posy na ny mpitondra katikatra na ny mpitondra avion a misy olona ao a tokony iteny an'ireny aleo reny no mahafantatra ny lalàna mahafantatra ny zoany tsirairaika aleo ngamba mbosany amin'ny dinidinika afy tsika fa mazavany amin'ny mira fanazana zany azy nefa aloha tsy afaka miroso aloha tsika fa ny olana kely a io maraina io vao zay nampitaina zany dia to nisy an'ilay fiaramanidina manokana tiako antanina kely aloha zany hoe efa misy any zany le dingana fifampirarana eo amin'ny fitondram-panjakana ahafahana mampody anisy telo miralahy zay voasambotra tany afrika atsimo a mba ho tsaraina eto madagasikara zay sarotsarotra ihany aloha raha nambaran'ny gazety afrika atsimo aloha zany fahitako anazy a fa tena zavatra tena manitikitika amin'ny saiko zany raha sitrak'olo valianao dia ivadika resakafo tsika dia hoe inona no tena mibaiko ataontsika hoe fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana ny amin'ny hoe fampodiana andreto olona telo voaroroy sy ilay volamena ho dia eto madagasikara ny transparency international ho dia nilaza mihitsiny a fa ho votra avokoa ny olona rehetra zay ho tsaraina eto madagasikara eto a raha toka aty zany no ho tsaraina tsy aloha ve ny anao ny asany zany le fitsarana any afrika atsimo any a izy raha teo ihany koa tsy mitanila raha matoriana arakotomanga ka mba hahafahana mamoaka ny marina zany a ao anatin'izay rehetrarehetra zay a manoloana n'ilay fikoropahan'ny fanjakana manao an'izay fifanarana zay satria fantatritsika fa tsy misy moa ny fifanarahana eo amin'ny lafi ny ara-pitsarana ho an'ny firenena malagasy sy ny firenena afrika atsimo zany a kanefa miroso amin'izay fifampirarana zay a ny fitondram-panjakana ny fantaniana dia tsotra inona mibaiko ny fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana manoloana izay trangoizay tompoko ny asa ianao raha nandeha nanaraka ny tambajotra sosialy ny ministera ny fitsarana dia nanamarika ary nanazava ny avao ministera ny fitsarana ny hoe misy a ny entraide judiciaire ary a misy raha ohatra arahanka tsy misy ny extradition amin'ny lalàna any afrika atsimo ohatra dia misy ny entraide judiciaire en matière économique en matière pénale sy ny karazana izay afaka ampiasaina tsara misy instrument juridique pedabe ao a afaka ampiasaina anenjehana an'ireny olo ireny fa maninona no gasy ny meloka tsy eto madagasikara izy no tsaraina amiko angamba tokony eto madagasikara ny tsaraina tokony eto madagasikara no mivoaka ny raharaha
Misy miteny hoe Transparency International reto ONG isan-karazany reto fa maninona moa ny tsy eto Madagasikara e? Fa angano mpitsara rehetra eto Madagasikara dia manao kolikoly e? Fa maninona ny tsy amena lanjany hoe isika? Fa fananantsika no mivoaka. Fa ny atahoran'ny olona sy ny aia dia hoe misy zavatra atahorana hivoaka ny manaveva samy fitsarana ihany ary dia maninona ny tsy atao hoany. Andraso aloha hoe ianao mitenyizao hoe mpitsara eto Madagasikara misy mivita. Eto Madagasikara dia mifehy ny fanondranana antsokosoko dia tsy maintsy voasazy ny lalàna. Izay mpanondrana antsokosoko rehetra dia tsy maintsy toriny ny fanjakana enjehana araka ny lalàna. Ka tsy olona any Afrique du Sud no toriana fa ny olona teto Madagasikara nanao trafika niainga avy eto Madagasikara. Asa ranatsiaranao misy pilote frantsay tany nandehana nitondra rongony, tratra tsy rongony moa fa droga, tany ivelan'ny la France, ny gadra tany ireo pilote frantsay ireo ary tena niangavy mafy ny filoha frantsay tamin'izany fotoana izany ny amerenana anazy. Izany hoe fa zao ilay justice tany an-toerana ny teny andraso aloha hoe tato aminay nareo nanao droga na pilote frantsay ary nareo dia ato aminay nareo ny tsaranay ary zay tsy hanome anareo. Dia hozy indray ny fitondra malagasy hoe izahay tompoko dia teto aminay ny aingany trafika misy aminay voaporofo ara-dalàna fa teto Madagasikara ny aingany volamena voaporofo ara-dalàna fa nisy ny fandrarana ny famoahana an'izany trafika izany nefa dia mbola ninianareo natao hoe averenao aty aminay satria fananam-pirenena, averenao aty aminay satria malagasy ireo olo ireo ary nanao ny tsinety teto amin'ny firenena. Tsy manana izany filazana aloha izany fa hoe avy any Mali izany le zavatra efa nanao demanti an'iny ny avy any Mali fa tsy nisy an'izany zao ane izay ilay teneniko anao ny hoe ligne de défense zareo mpanao trafika ny hoe avy any Mali iny fa tindray ny taratasy avy any Mali ligne de défense anzareo fa tsy mihinana ny fanjakana. Rehefa natao ny fanadidiana dia isy telo miralahy nazahoana taratasy ary ny taratasy zay nasehoana isy telo miralahy dia hoe avy any Mali ilay izy a dia very izany ilay vahoaka fa soa ihany fa ety ianao anazava ny saim-bahoaka. Ka efa nanao démenti ny avy any Mali fa tsy avy any aminy ary tsy fantany koa ro volamena ireo avy eto Madagasikara ireo a zay aleo averiko foana, aleo anao ny asan'ny fitsarana, aleo anao ny asan'ny mpanao fanadihadiana, aleo anao ny asan'ny kômisiona fa zava-dehibe loatra izany hoe famerenana ny fampidiram-bola ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana izany. Izany ny averiko aminao a raha ohatra ny kary io volamena io a nandalo amin'ny fomba ara-dalàna nisy ny rapatriement de devise, nisy ny hetra nalohan-dreo a tsy nisy ny fitotanganana eo amin'ny santam-bolam-panjakana e fa ilay fanaovana ti kely fanombana ny soiombonana amin'ny olana zay raha ohatra izy ka nandeha tamin'ny fomba ara-dalàna zay efa niato moa izany hoe ilay nanao an'ilay izy mihitsy l'intention de le faire dia efa tsy nety satria efa niato nanomboka tamin'ny volana oktobra izy io dikan'izany a efa manana mauvaise intention ianao izany a de nuire de faire du trafic illicite dikan'izany a tsy maintsy enjehana araka ny lalàna ianao satria tsy manara-dalàna tsotra be ilay izy. Ho faranantsika ny resaka volamena, ny amaranako anazy dia ity kisarisary ity fantatsika fa ny aviation civile de Madagasikara zany a dia anisan'ny rafitra eto amin'ny firenena ary fantatsika fa fiaramanidina izay miainga eto amin'ny firenena dia miainga avy amin'izany a ary zany tsy afaka manao ny asany zany asem zany raha tsy misy nandehaka toko hoe baiko avy amina tompona ndraiky mpanjakana izay mampatonga na mametra-pamitaniana hoe mety manaiky ve ianareo fa mety hisy olona ambony eo anivon'ny fitondram-panjakana mety ho ny ray tsy kombakomba tamin'n'ity a famoanany ity ny kisarisary faharoa dia tsotra ihany ny solomamboaka Madagasikara mpinoana zafinareo fa zay filo zay lehibe an'ny pafy teo aloha moa dia nilaza hoe raha zany lanjana volameny izany dia tsy olotsotra mihitsy ny fa olona ambony eto amin'ny firenena mahavidy azy satria na ray kilao arozy izy tao anatiny na ray kilao arozy izy a tsy ajarako angamba ny hoe mpanao na tsy manao fa zay nambara moa ny teneny dia hoe na ray kilao ary tsy zakan'olotsotra izay ilay kisarisary faharoa. Ny kisarisary fahatelo farany dia hoe io ilay tranga misy a ny ao an-tsain'ny mpanara-baovao zany aloha hatreto dia mahintsy ny fanontaniana hoe iza zany ny tena numéro un ao anatin'ity na ilay trondro vaventy fa ny trondro madinika foana trondro fa tsy trondro trondro madinika foana no mankasitraka no hitatsika reny voenjika miditra ponja sy ny zavatra maro reny hoe secrétaire général de l'aviation civile de Madagasikara ave pirina sa trondro vaventy voilà. Secrétaire général de l'aviation civile de Madagascar se trouve en prison aujourd'hui. Satri, il n'y s'en ni nanawa alfan bizandala nanjan. C'est n'importe quoi. Tchundu va vite, c'est ça. Tchundu m'a dit qu'il y a des fantasmes. Ça, ça va qu'année tenez. Mais elle qui s'attend mieux. Tchundu comprend pas ni quoi. Ils ont nous tout pour les foulamines. La fantasme, ça n'est. Dans la fantasme, t'es là. C'est que t'as mon fils à quoi rembatter. La fantasme, ils allaient.
Samba dia fantatrintsika izao satria olona manao ny tsirarina eto amin'ny firenena, olona mamboatra firenena tokony ho fatapahoaka. Samy tsy malala tsika izao, aleo samy miandry ny valin'ny fanadihadiana. Family viliana resaka sy tena fanombana olona ny betsaka fa zao aleo andeha ny fanadihadiana, aleo hipotra ny marina. Fa ilay tonga dia endrikendrika izay fo izay ilay teneniko anao atao hoe présomption de culpabilité satria ny asema zao dia ianona izany nomeloka satria ianona dia zao tsy ohatra izany izy io e, tsy ohatra izany izy io fa misy fanadihadiana avelao. Izay ho teneniko foana, lasa polisy, OPJ, juge, juge manao ny détention avokoa ny vahoaka malagasy sy ny mpanao gazety fa tsy mamela ny mpitsara sy ny atanatohatry ny fitsarana sy ny polisy judiciaire manao ny asany. Avelao anao ny asan'ny olona dia tsika manaraka fa tsy mamela an'iny hipiripirina fotsiny ihany, mampatsiahy foana aiza azafady fa tsy ny hoe izy le izy avy eo tiana ho fantatra hatramin'ny farany izy fa aiza aiza ho aiza io ankety io androany. Izay izao ny zavatra endrasana. Raha ohatra ka vita izay ao ankety izay ve dia mety hamoaka ny tompon'antoka ao amin'izao ny fitondram-panjakana raha mahafantatra an'izany a androany raha matory inaraka tomany tsy maintsy ary tokony enregistre izay teninao izay a dia samy ho tsara ny tantara eto tsika ao anatin'izany rehetrarehetra any. Ndao ho faranantsika ndresaka iny va resaka politika kely satria miditra amin'ny atao hoe farotoana ny tantanana ny firenenanareo na zany natranaizy nefa ny sarisary zay miainga aloha amintsika amin'ny fampirezaka izao a dia ohatra mipotra kehitriny zany ny fitakiana maro samihafa, misy olona mitabataby ery vondrina ary miara-manonja ary grevy ary ohatraohatra izany zany rivotra politika iainatsika manokatra ny taona amintsika amin'ny fampiresaka izao a. Raha matory inaraka tomanga ianao ve tsy mihevitra fa anisan'ny toetra zay novolenareo a ny taona sivy sy roa arivo a izao tranga misy a fanaovana fitakiana sy fanozogozonana ny fanjakana izay misy eto Madagasikara zao a narariny na tsirariny ary raha mitombona na tsy mitombona tsy mibabiny atao hoe fitezana ara-politika izay nataonareo ihany ve nareo a ankehitriny io le hoe natao ihany no miverina iverina ve sika iverina nizongozona ihany koa ve ny fitondram-panjakana manoloany reny a tranga rehetra iverenantsika ve ny tantara raha iverenantsika ny tantara tsy nysovy sy roa arivo ihany fa andeha koa iverenantsika hatramin'ny raika amby sivifolo sivinjato sy arivo, iverenantsika tamin'ny taona roa sy roa arivo, iverenantsika daholo zany raha ohatra ka zay niverenana amin'ilay izy fa tsy hanytsika izao. Ary amiko a reny fitakiana etsero ireny a dia tsotra be d'ailleurs mipodra foana izy misy ambadika politika foana tsika moa dia nanaraka ny lovan'ny frantsay asa tao anatin'ny amiana ara-pahasalamana goavana nainaina ny frantsay a nisy ny fitakian'ny gilet jaune fa rehefa sepotra tao anatin'ny confinement sy ny rehetrarehetra dia nangina ny gilet jaune satria vo kritika tao avokoa ary ny frantsay dia faran'izay olona contestataire indrindra eto ambonin'ny tany dia isika malagasy a dia manao an'izany afo manarakefa satria manao an'izao na ny an-dafy dia aza manaiky koa fa ndao anao zaozaozao sitrany mba iverinao fitondranotsika andehanao fiaraha-mitantana dia anao zao politika avokoa izany fa tena tsy mandeha marina ve ilay firenena. Izay ny amin'ny fanontaniana mba tiako apetraka ary tiako isitomana ny tsainy tsirairay avy tsy mandeha marina ve ny firenena. Andao ntsika iresaka ny tena mandeha ary raha rehefa lazainareo fa tsy mandeha ho démontre ke mandeha ny firenena. Tao anatin'ny taona roapolo sy roa arivo a roa taona hoy ianao a afaka teneniko tsara mihitsy nanomboka ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo a ka hatramin'ny taona roapolo sy roa arivo a raha nandeha ny kidnapinina ny vaivay nanomboka tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo saika isan-kerinandro misy kidnapinina foana tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo a ny ena ho dimy izany sisa ary tamin'ity taona ity a ray sisa tamin'ny taona azafady roapolo sy roa arivo a ray sisa roa raha be indrindra. Dikan'izany nandeha ve ilay firenena misy ve ny verina ve ny sécurité sa tsy ny verina verina raha tany amin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo a nahatratra 70,000 ny alatrombya amin'izao fotoana izao izy a 20,000 sisa miamiena ve ilay izy nandroso ve ilay firenena miamiena ve ny any ambanivohitra miaina ara-dalàna ve efa misy izany tompoko efa mihatsara ary manao ny haintsy ho zavatra ireo mpitandro ny filaminanareo a manao an'izany raha itenitsika avy eo ianao ihany moa teo noho ny resaka an'ilay resaka volamena tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo fito ambin'ny folo sy roa arivo raika amin'ny telopolo taona no voaka teto Madagasikara fa raha ny navoaka ny anaoko tompoko dia tsy nihoatra ny deux taona dikan'izany nakaiza izany ireo sivy amby roapolo taona nataony izy nakaiza ahoana ny trafika tsisy ny teny fa miteny ankehitriny ny fitondram-panjakana tsy manaiky an'ireo zavatra ireo mijoro ny fitondram-panjakana nahato ny fanondranana tsokosoko mijoro miasa izany ny fitondram-panjakana raha miteny ianao hoe andao ndrantsika hiteniny hoe délestage ny jirama ndao loesantsika satria ireny moa dossier mafapana
misy a fokotany tena efa 40 taonany mijaly rano izany hoe tsy tamin'ity fitondrany ity ihany izy no mijaly rano fa efa 40 taonany misy dia tena mijaly jiro efa 40 taonany 20 taonany 30 taonany tany efa naratsohatra misy tsy nahazo rano mihitsy nandritra ny 30 taona misy faritra an'izany eo fa mahazo rano izy ankehitriny tsy niaza ve ilay fitondram-panjakana sa niasa niasa tompoko fa zao ilay fanarenana izay ilay teneniko anao ataontsika kisarisary tsotsotra ilay izy misy ataontsika boatina chocolat tsara tarehibe aty ivelany tsara tare mahafinaritra be fa ilay ao anatiny ao a sady pokaty ny lo dia nefa n'ilay zavatra tsara be iny a nyrehetrarehetra no miandrandra an'iny mba ho fihinana io chocolat io dia tsy maintsy na io raha vanatanteraka dia soloana ataka n'ilay endriny teo fa madio be ny ao anatiny a na io zavatra io a ho potika aloha azy eo a dia ho sahirana etsika mianakavy tahaka izany a ny zavatra misy amin'izao fotoana izao efa potika soloa ny ao anatin'ilay zavatra rehetrarehetra ao miezaky ny manarina ankehitriny kanefa izay la mafisako ny voalazany Andriamatoa filoham-pirenena tamin'ny faraky amin'ny 30 volana desambra hoe mila manova toetsaina isika raha mbola izao toetsaintsika izao foana dia ho manganagana mangatratra eo foana aho a Andriamatoa andry Rajela sy ny ekipany a satria miazakazaka mafy manarina firenena manorona sekoly manao andrisirisirisiri fatoriana miemotra an'io la zay tsy anao an'izany fa maninona io natao izany tsy lahara-pahamehana tsy lahara-pahamehana indray fampianarana ankehitriny taloana reo nanao ny lalana memenina ny taty amin'io lahy ka tsy mahavelona ny lalana izao indray atao ny lalana fa nga zany mahavelona indray hay ilay nekenareo tamin'izany fotoana izany koa lavinareo indray ankehitriny tamin'izany fotoana izany izay ley teneniko hoe rehefa tsy eo amin'ny fitondrana ianao mahita ambara foana fa rehefa eo amin'ny fitondrana ianao voagaga hoe tena enjana ka izy ity ary tena misy dingana tsy maintsy arahana anarenana an'ity firenena ity ka rehefa tsy manaraka izay dingan'izay ny tsirairay rehefa tsy miaraka miainga mandamina an'io a miazakazaka tonga ny amin'ny 1000 kilometra aho a Andriamatoa andry Rajoelina fa aleary amin'ilay 10 kilometra mbola any daholo ny rehetrarehetra dia mbola taritina indray endrasana izay ilay olana eo amin'ny fitantanana ny firenena angetry miresaka an'izany ianao tena tsotra be ty fanontaniako ity hoe amin'izao fitondrana izao inona ny voalohany ny fotodrafitrasa ve sany lahara-pahamehana raha matory inarako to manka inona tianao tenena amin'izany hoe fotodrafitrasa sany lahara-pahamehana inona ny voalohany ho an'ny fitondram-panjakana manangana fotodrafitrasa itsiro ve sa mijery ny lahara-pahamehana ho an'le vahoaka isan'ny lahara-pahamehana ny fanarenana fotodrafitrasa fotodrafitrasa ve no lahara-pahamehana ho anareo misaotra anao nanao azy fantaniny hoe tena mahafinaritra be mihitsy ary ty a tiako isarihana ny sainy tsirairay avy inona no afahana mampiroborobo ny ambainday ny tokantrano tsirairay avy fanomezana asa azy ireny ahoana ny fomba nomezana asa azy ireny avy amin'ny fametrahana tetikasa reny tetikasa ireny natao hoan'izy natao hoan'ny rehetra misy tombontsy hiombonanao ary reny tetikasa ireny mamorona asa raha tsy manangana sekoly tsika tsy afaka mampianatra ara-dalàna ny zaza malagasy nefa n'ilay fananganantsika sekoly ireny dia manome asa ireo olona tsirairay avy ataontsika hoe raha manangana fotodrafitrasa mitsangana fa le vahoaka tsy mihinakanina zany aminao fianakaviany hoe averiko aminao raha ohatra aho a ka misy orinasa anakiray mampiasa olona arivo jere amin'ny akapobeany tsika zao a le malagasy amin'ny akapobeany mihitsy averiko tsara aminao raha misy a orinasaanakiray manangana sekoly anakiray ataontsika hoe 200 ny olona miasa ao anatin'ny orinasa io na tasonao io na cadre na 200 ny olona ao anatin'ny orinasa io a fianakaviana 200 zany novelomina io fianakaviana 200 io ao anatin'ilay fiarahamonina malagasy fianakaviana 200 dimy ataontsika hoe dimy amin'ny akapobeny fianakaviana malagasy zao mamela olona dimy zany a dimy a ampitomboina 200 olona arivo zany nivelona vokatra io asa anankiray io miteraka ekonomia zany miteraka fandrosoana ho an'ilay tokantrano ary zao le vokatra ilay asan'ireo olo ireo mampiditra an'ireo zanaka manodidina hitra ny anatin'ny sekoly izay ilay tenenako anao hoe ny fotodrafitrasa atsangana izay atao hoe lahara-pahamehana ihany koa dia mitsinjo ny maolona satria mamorina asa ahafahany tsirairay mivelona sy mivoatra araky ny toerana misy azy avy ao anatin'ny fiarahamonina ianany fa tsy hoe fotodrafitrasa atsangana masinina daholo no manao azy fa tsy misy olombelona tsy misy valeur ajoute ho an'ilay tassurance ilay mpanao fasika mpitaona fasika sy mpamaky vatsonkarazany a tsy atompoko mato misy nyireny a misy chaîne be dia be ao a vo mahatsangana trano ianao tsy maintsy misy fasika misy misy
karazany hazo to reny nefany a misy a mpanao anazy misy mpitrandraka fasika ny asany a misy mpanao vato ny asany a misy a parpain ny asany a misy a mpanafatra vy ny asany a misy a mpamaçon ny asany a misy a ny asany a mahazo vola zany reny olo reny miteraka fidiram-bola ho an'ilay tokantrano ary akoatran'izay ilay tombontsy ho azo amin'ilay trano mianatra mpianatra mahita miasa ny mpampianatra na afaka miasa n'ireo ray aman-drenin'ireo mpianatra izay ataontsika hoe raha mbola any amin'ngarabola raha akizy kely zay ilay tanianako anao hoe misy chaîne de valeur be da be ao anatina fotodrafitrasa iray apetraka fa tsy hoe natsanga ny mamasina dia nga mamasina mitondra inona fa ny ouvrier ao mamasina sy ny asa rehetra ateraky ireo ouvrier ireo sy ireo asa rehetra atsangan'io fotodrafitrasa sangedabe io miteraka asa be dabe nge io e andao ho hitatsika dia anontany daholo hoe firy ny gaso dia firy ny sinoa miasa ao dia mahoatrinona vola azo la gaso ma mampidy mahavelona an'la olona vele izy any zany tokony hoadihevitrytsika hoe la lay fotodrafitra sa hatsangatsika hoe mba mampiditra vola tsara ho an'ilay chaîne be dabe izay ao anatin'ilay izy fa tsy zavatra natao ambotry an'ilay chaîne ihany koa ka lasa zavatra fa mamaly ny filan'ny vahoaka ve zany lesaaaazay asa ve tsy mamaly ny filan'ny vahoaka izay ny zavatra mamaky any vaoakazay ka ny asakeyzao zao raha tadavinao ta hoe raha zany tsy anasa dia meo asa hafa zay mamaiky ah mena asa izy a amin'ny alalan'ireo fametrahana fotodrafitra asa ireo zay teneniko anao raha mpakafasika ny asany raha tsy mitsony ny asa amin'izao fotoana zao ary inona ntsony ny asan'ilay mpakafasika angalatra fa raha ohatra ianao ka manangana fotodrafitra asa miasa reny tale mpanao sakafo hanymasaka eny anivo ny fokontany ireny ireny no natony ny fa manao an'ilay izy etreretinao vola miditra amin'ireny mpanao hanymasaka ireny raha toka vidimy fanjakana 1800 ariary ny plan anankiray vola be ho an'zareo zany satria raha sakafo 200 isan'andro no ampidiriny 200 ampitomboana 1800 ariary a efa vola be ihany zany a 360 000 3 600 000 ariary isan'andro zay zany no miditra aminazy vola be ne zany mampitombony mety hoe tsy nalana izy fa tsy bisikileta teo aloha fa rehefa nandeha lay kalitsinjo a tsy hoe nahazo fikafika avy tany amin'ny anina izy na inona na nanao alatra fa nanao tsara lay kalitsinjo izy a efa lasa afaka 2 volana 3 volana efa mba lasa moto afaka 5 volana efa mba lasa fiara 10 volana efa mba lasa fiara satria ny asa mafy izy tao anatin'ilay izy nisy vokatra tao ny nytombo ny farim-piainany la fananganana tetika asany e sy ny fanaovana nyreny fotodrafitra asa sy ireo tetika asa marobe ireny a trany ma fametrahan'ny fanjakana an'ireny zavatra ho maharitra dia mitondra soso tombontsoa ho an'la olona manao azy tsirairay avy ary mitondra tombontsoa ho an'la vahoaka iantefany sy ilay manatanteraka an'ilay asa zay zany tiako apetraka foana ny chaîne de valeur foana ho any zavatra rehetrarehetra fa tsy hoe manangana tsena androany a dia raha zah zao manangana tsena dia tonga daholo lasa mirindra tsara lay tsena manatina ho azy mpividy a milamina ny fiainana ka rehefa mresaka fotodrafitra asa ianao manko tiako ararotana kely hoe roa taona zay ny lasa raha mato taleny serasera ny fiadidianan'ny repoblika rany zavatra zay tsikaritra nefa amin'ny fasivy ambe folo ny volana janoary avy zao vo anao ny présentation officielle ny pem ny filoha ny repoblika ny madagasikara ny fanontaniana dia tsotra ho tsatra ve le velo rano izay tsy tsaratry mitombo isan'andro moa satria miampy teleferika indray izy amin'ity taony ity a ny fanontaniana faharoa dia hoe angamo tsy efa vonina indray le um hatramin'ny vola entina miasa tany amin'ny fampelezakevitra tany na inokan'izany resaka zany tompoko roa taonytsika androany no miresaka tompoko roa taona noho ny tantanana afaka andro vitsivitsika ny tantanana fa zao mila zah ianao fitondram-panjakana izay ny fandimby teto Madagasikara akoatra ny président Tsaranana fanomboka ny repoblika faharoa mpitondra fanjakana nanomboka tamin'izany ka tamin'izao tao anatin'ny roa taona ka nahatsangana ny fotodrafitrasa natsangana Andriamatoa Filoha Andry Rajoelina tao anatin'izay roa taona izay raha tsy resaka fa tsy ny sekoly fotsiny a sekoly 40 no mitsangana akehitriny ao anatin'ny roa taona monja nefa nytadidio fa nisy covid tsika tao anatin'ny 6 volana ny ato avokoa ny zavatrarehetra fa tao anatin'ny roa taona 40 mahera ny sekoly mitsangana manerana ny Madagasikara université 4 goavana no mitsangana manerana ny Madagasikara hôpitala mahery ny lasa mba tsy tenitenenako foana hôpitala manara-penitra 10 no takehitriny a manerana ny Madagasikara
iteny koa ny resaka CSB2 CSP2 efa ho zato no mitsangana manerana ny Madagasikara milazay ianao fitondram-panjakana nanao an'izany tao anatin'ny roa taona ho ianao ively rano nanao ively rano Andriamatoa Filohandry Rajoelina ny hoe anaovana ny RN40 natomboka izy io fa mbola tsy vita hatramin'ny farany satria roa taona ny fahavitan'ny asa natomboka izy io tamin'ny volana oktobra 5/2020 io izy io hitatsika ny atsasaky ny asa amandehavely rano natao zany ny fantaniana mipetraka any loany dia tsy hoe inona ny zavatra vita fa inona ny zavatra nampanantenaina ho an'ny vahoaka aiza ho aiza nampanantenaina ny vahoaka voalohany indrindra nampanantenaina ny vahoaka voalohany dia ny famerenana amin'nylaonina ny filaminam-bahoaka milamina satsy milamina efa tamin'nysaiko taminao teo ny hoe ny enina ny kidnapping efa nitsangana ny brigady manokana amin'izany efa manomboka mipetraka avokoa ny système de sécurité rehetra manerana ny Madagasikara efa mitsangana ireo atao hoe BOA ataony tsy banky akory a fa base izay ataony ao amin'ny ministère ny fiarovam-pirenena manerana ny Madagasikara efa mitsangana ireo fotodrafitrasa rehetra izay entina mametraka ny hoe zay voalohany indrindra moa level rano natao zay averiko tsara hoe famerenana ny amin'nylaoniny a ny filaminam-bahoaka efa vita zany sa tsy vita efa nlazaiko anao teo ny resaka alatromby resahako anao teo ny resaka kidnapping resahako anao teo ny fametrahana an'ireo azadinoana 20 ny direction régionale ny polisy a najoro manerana ny Madagasikara atao anatin'izay roa taona zay efa voatokana ny 10 mahery mbola ho avy ny 20 hafa dikan'izany a miasa mametraka ilay fandriam-pahalemana manakaiky vahoaka miaro ny vahoaka very rano voalohany natao zay raha natao ny very rano ny hoe fampianarana ho an'ny zaza malagasy rehetra avery efa niteneniko to efapolo a ny mahera ny sekolo mitsangana raha natao ny very rano ny hoe famerenana amin'nylaoniny a ny ampofom-pirenena amin'ny alalan'ny fametrahany famerenana indray ny asi ny kolontsaina malagasy tsy teny a ankoatran'ny fanaovana Andriamatoa Filoham-pirenena ny arovany Manjakamiadana izay lasa rovana Antananarivo ankehitriny rovan'ny Madagasikara ankehitriny azafady rovana Antananarivo ny narenina hitatsika izany fa famerenana amin'nylaoniny a ny asiny kolontsaina malagasy mba hampiangatra indray any ampofom-pirenena mitsangana natsangana Andriamatoa Filoham-pirenena ihany koa ny anaka izay eo an-dalam-pahavitana ankehitriny nameny ny tokontanina Ambohitsirohitra raha hitanao amin'ny tokontany Ambohitsirohitra ilay aty ambany io ao natsangana Andriamatoa Filoham-pirenena ny anaky dikan'izany tsotra mandeha ny vely rano ary efa nandeha tany aloha tany mpema fa zao ny fanamafisa zao any Gasikara ny tsara fantatritsika iny ny atao hoe émergence de Madagasikara dia tsy ho anatina tetika asa pipa no afahana manao émergence fa résilience no azotsika ao anatin'ny tetikasa pip na ny hoe programme d'investissement public fa ny grand projet izay efa napetraka Andriamatoa Filoham-pirenena no mitondra antsika ny amin'ny émergence ny grand projet nefa noho ny entre marche amiavy dia ny emotra ny ato fantatritsika nandritra ny 6 volana tsisy afaka mivezivezy teto Madagasikara na ireo mpandraharahavahiny nampiasany volana eto na ireo mpandraharahavahiny te fampiararaha Madagasikara na ato avokoa zany rehetrarehetrany miemotra ny fanatanterana an'izany ary vao mainka raha nety tamin'ny filoham-pirenena ilay izy satria ny afinena kokoa fantatra kokoa satria reny lalany reny any dia efa napetraka za mo meme mamaky ny ao amin'ny radio rahavavy hafa sy televiziona rahavavy hafa MBS no miteniny hoe ny tramoi efa projet tamin'ny 2010 eny tompoko tamin'ny 2010 tsy nanampotoana nanaovana anazyny teleferikany teleferika efa projet tamin'ny 2018 eny tompo tamin'ny 2010 azafady eny tompoko fa nisy fotoana ve nanaovana an'izany namenareo fotoana ve ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana anaovana an'izany sa nanaovanareo isanandro ny fitokonana tatsy amin'ny toerana tsy tononiko nanaovana foana nyty fiaraha-mitantana ny karazany sy ny rehetrarehetra tsy nahavita nahatanteraka ilay vely rano natao tamin'ny malagasy ankehitriny izy no mitondra manana ny fahefana afaka manatanteraka ireny vely rano atao tavahoaka malagasy reny ary afaka mametraka an'ilay projet goavana isy an'ilay émergence de Madagasikara inona moa ny olana tsy ho anazy ange zany tsy ho anazy sy ny fianakaviany fa ho an'ny malagasy ho anazy ho anao e raha misy teleferikaza miteny anao tratra hotratra io a hotratra ny fanontaniako manaraka rasilaka ao Ramatoa Ataliany Serasera ny zavatra hita sy tsapa aloha zany dia tena hoe manana fahavononana la filohan'ny repoblika Madagasikara tianao zavatra zany ary hita mihitsy nlay ataontsika hoe finiavana ho amin'la
filoan republika hitondra fiovana goavana ho an'ny firenena saingy mbola tsy hitany le vahoaka taratra le izy le opinion publika mihitsy ny tsy matsapa an'izay fiovana izay amintsika mifampiresaka izao a asa raha mba izay aloha ny hitany maso ny fitondrana mikefitra amin'izany ve aloha ny fitondrana hoe tsy mbola tena tsapa an'le vahoaka le izy a bidibinga ny azafity io ny rova ny teneninao teo ny resaka lalana sy ny zavatra maro samihafa fa roa taonanareo ny teo amin'ny fitondrana mbola izao ihany aloha ny zava-misy a azo ny lazaina ve fa mahomby ve zany le paikady loha atreto raha tsorotsika lizy microcosme tananarivien sy le tambajotra serasera facebook ny tsy mahita ny zava-bita fa ndao tsika sianao hiaraka andeha akeny amin'ny rn 12 iny dia ndao mba jerentsika manahoana lay lalana any amin'ny rn 12 mba firy ny vita dia firy ny tsy vita fa mba misy gidrao tsara tare any lalatara hoe ny fiteny andao mba hakany andao tsika indray andeha akary amin'ny ilan'ny avaratra ry dia andao hitantsika hoe misy lalana vita ve any amin'iny ambily be voemary iny sa tsy vita misy fiatraikana amin'ny fiainan'ny olona amin'iny lalana ambily be voemary iny ve fotodrafitrasa napetraka an'andriamatoa filoha sa tsy misy andao zay la ataoko hoe microcosme tananarivienne tsy mahita an'izany ny facebook a dia ny anenjika foana ny anka zao tsy hihinanakanina zany e ka le olona miasa eo ange mamihinakanina e le olona miasa eo manao an'le asa ange mamelona an'le manodidina koa satria raha mandeha tsara ny lalana ambily be voemara velona tsara adiny telo adiny fahany be ny olona adiny telo zao nanaovana azy raha herinandro izy teo aloha zavatra mahafalin'ny olona zany ka mandeha sa tsy mandeha la fiainan'la olona any so dia anareo eto Antananarivo ny tsy mahita an'izany ka raha zay ara ny zavatra misy zana ny réalité ville milaza vaovao marina io zao aloha tsika aloha milaza io zao nkianjabary aloha zany efa madiva ho vita ny covid any ko iny efa azotsika sokatsiana hoe resitsika ny vatsitsinjo tonga ny lova vita lalana saramafa vita na zanonatra zany aza nefany a raha vadiky indray ary ny zavatra misy hoe manatanteraka ny velorano'ny filoa mantsy tsy izy tenany fa ekipa nataontsika hoe firaisan'ny mpitantana rehetrarehetra ombany ministra sy ny tompona andraikitra rehetrarehetra raha tsoko zany fantaniana le ekipa ary ve zany tsy maraka an'le vitaisin'le filoham-pirenena amintsika mifampiresaka zao raha mato rinarakotomanga evin'le fantaniako hoe mety ho azo heritseretina isy reo manimon ve ato ato raha sitraka ao ihany koa inona zany no mety ho antony ihany koa afantatra ny filoa andro rajoelona ny sorinao any taloha dia andro TGV dikan'izany mandeha aikana be mihitsy io TGV io ary tena taloha teo aloha hatramin'izao moa mbola eo amin'ny 300 kilometre heure ny TGV fa efa misy akehitriny 590 kilometre heure ny TGV ka mety efa tonga any amin'ny 590 kilometre heure ilay TGV ary izy tena nydeniteny tamin'ny faran'ny taona teo hoe taona ny asa ity taona raiky amby roapolo sy roa arivo ity anenjika be andreo zavatra rehetra tsy vita zany tena ko le ekipa ve tsy maharaka le vahoaka manko tsy mety matsapa mihitsy ka ianao manko zao anatin'ny fitondrana dia tena hitanao tsara mihitsy izy ny ekipa fa le vahoaka zany ohatra ny ekipa sady misy ny tsy maharaka misy ny mianahana satria aingana loatra le vitesy ary n'le vahoaka mbola any amin'la toetsaina tsy mahazoto andray zavatra tsara ohatra ray homeko anao a tatana orinasa jerasera ny tenako tamin'ny taona eno ambe folo sy roa arivo fito ambe folo sy roa arivo ary valo ambe folo sy roa arivo nampiasa amireny crieur na gazety reny zany zahay tamin'izany satria namoaka gazety namoaka radio télévision gazety dia ny birao anay tsara tare ohatra ny tianareo ty vert be bureau immeuble be dia rehefa sena mandeha makany makany karamany le crieur reny a dia tsy mety makany zareo dia fa inona ho any antony tsara loatra le trano any ka matahotra izay andeha any fa mampatahotra ireny trano tsara be reny fa maninona ho a inona no mahatonga zany zay tsy mety aminay mihitsiny dia nytereko tsy maintsy manao akanjo madio tsara anao dia tsy maintsy tonga any dia nizaraina t-shirt akanjo tablier ohatramin'ny inona ty fametrahana vola fa tonga nakany zareo a mandroraparaky iraky le trano feno maloto ny tany menatra n'le colocatera dia nazavaina zareo ory zareo antsika hoe tsy ti zavatra tsara tsy zavatra madio fa maninona nyfandroranaparaky atao avoretra be takty la toerana mamenatra olona e zavatra tsara ny hoanareo io ho atsika mba rere atsika tsy mety aminay dia fa raha ohatra nareo ka izarankaramanay dia any amin'ny fokontany dia le ambrao fokontany resahana dia nao amin'ntrampokon'olona tena nandritry ny telo volana ny tereko a fa tena isaky ny avy makakarama ary zareo a maloto be mamenatra olona dia manadio farany zay anylany volontsika fa dia andao atao any amin'ilay toetskana izy lay toetsaina lefa aza tsika zany a zay le mila manova toetsaina raha mbola ohatr'izay tsika
tu me traites en latin, ça va être maluto, furebrecha, cascaskiel, tu m'as mané ça va être, tu les autres on ne m'a fait n'achapé, tu n'as mis de chat, tu m'as fait n'achapé, faraouche en qui a attendu réel et t'as nous les télévina ordinateur en accret, tu nous est des aides, tu mets tes ajouts là, j'en ai eu la réche à quatrième n'arrive, faraoula tu tu j'en ai tenu des sept à quand faut me pas t'achapé, faut luxe l'autre, ne va tu m'a fait n'achapé à ton n'arrive, mille taïzana les deux cents, mille manouva deux cents tic. Ici, c'est mon boulot, c'est que tu as un ministre qui fait nous la tique de Madagascar, tu as un tique à Mintz, nous milam vota, stiens en zafet, tu as un tique à Mintz, tu as un tafzan, ma finale, tu as un tafzan, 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 tsy zavatra tsara tsy zavatra mendrika tsy makatoa ilay fananana iombonana normal ihany tsika raha ohatra izay tena ianao ganagana mangatratra ihany hoa milomano milomano fa tsy zavatra azo avy eo fa dia arerahana sy atezerana fotsiny satria ianao manao zavatra tsara fa le olona rehetra tsy manara izay zavatra tsara izay na mba manao zavatra tsara dia io vetsy izao indray io vetsy ohatra ina ray ny saosy any am-paosiny zareo tsy mba mijery an'ilay so iombonana tsy mba mieritreritra mihitsy hoe zavatra tsara ho anahy io ho anao ho antsika rehetra so iombonana nanaovana an'ireny raha anao nikianjany mamasiny tsika izay lasa kianjany barea andao nge rehefa vita soma tsara io maromaro amin'izay nge ny maritra international ho afaka raisintsika ary rehefa mahazo maritra international tsika inona ny tombontsoa amin'izany rehefa tonga aty ireo mpanao joueurs ireo internationaux no resahako mandeha ho azy ny fizahantany satria any amin'ny hôtely ireo mahazo asa zany ireo mpiasan'ny hôtely mahazo asa ireo ireo fiara azonao mahazo asa daholo izay rehetra mifanerasera amin'ilay sehatrasa rehetra na ireo mpanangona baolina kely ireo mahazo asa satria matetika zany ilay maritra international leto mety hoe anaovana spectacle goavana be matetika miinterese an'ny olona ny akaty fa maninona moa mitondra tombontsoa atsika ary rehre atsika ny zany raha ho atsangatsika ny rovany Madagasikara misy an'ny kianja masoandro ao anatiny io raha merina tantara ao anatiny io atsika mety ny zanakitsika zao tsy manana akory ny tantarany Madagasikara ary izao moa zao dia efa lasa facebook ny na fa tsy mamaky boky tsony fa maninona raha mpiainana an'izany dia tsy mahafinaritra antsika hoe tantara ny ankizy hoe zay a ny tantaraina hoe zao ny anina dia ohatra zao olana dia miaraka amin'ny epe kely miaraka amin'ny anina kely manao zavatra mahafinaritra ny miaina an'izany fa tombontsoa ho antsika ane zany fa tsy ho anay e na ho an'ny filohan'ny ratsoelona ina le ramatotare raha somary tena ivelinako ihany any le fantaniana raha ny fijerina ho azy mety isy ve andriamanimao amin'ity volana ity a mety misy amin'ireo ministra ve zay tokony hoe sorona na ataontsika hoe karazana vesatra ho an'ny filoha na ihany ko hoe mety nahatonga an'izay tsy maraka ny vitesy ny filoha zay a sa hoe nety avokoa ve raha ny fahitanao azy raha mpikambana ny gouvernement aloha ny resantsika satria janoary indray tiny fotoana mandeha indray ny sisiondresaka any an-dalatsara sy nyrehetra rehetra nety avokoa le izy a dia miteny anao a fa efa vita zato isan-jato avokoa ireo tetikasa rehetra napetraka nanomboka tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo dika ve izay fa isy ny manimao tokony misy sorona ve tompoko ny filoham-pirenena sy ny prime ministre irery no afaka ny amaly antsika amin'izay fa ny azoko lazaina anao aloha dia ny hoe raha ny vinavinan'andriamatoa filoha tsy tokony ohatra zao ihany ny zavatra hitantsika fa tokony tonga dia maro be avy hatrany ny zavatra mitranga sy mitsangana manerana ny Madagasikara misy tsy navita ny adidiny ao zany a misy navita ao a misy tsy ampy a tsy anjaraky no mitsara fa manana prime ministre sy filoham-pirenena isika mahafantatra mikoatrehan'ny ekipany mahafantatra ny itondrana ny ekipany tsika mijery za mba atakanao ihany zao mpitazana ankehitriny hoe iza moa zany zao le ahoana fa za tsy afaka sady tsy afaka niteny aminao a hoe iza no eo iza ny tsy hoeo a tsy afaka niteny anao koa iza mahay iza ny tsy mahay satria anjaran'ny filoham-pirenena sy ny prime ministre tokony ndray ary hoe raha ohatra ka misy ary zany fanovana zany dia sahala amin'ny ahoana no mety hoentrika ministra tokony ho apetraka eo zany mba afanmahavitanytonda makany amin'ny zay ministra mahavita manatanteraka ny velorano sy ny fampanantenana napetraky ny filoham-pirenena ho an'ny vahoaka malagasy anatsarana ny faripiainan'ny tsirairay avy ka manatanteraka izany ho misy fiatraikany mivantana araka ny voalazanao teo any amin'ny fiainatokantrano amin'ny tsirairay avy a zavatra atao fa tsy zavatra manidintsidina fotsiny mety mbola anao recrutement na cerveau ihany ve ianareo ao anatin'izay rehetraretra zay satria zany nalaza tamin'nyrosoarivo nandrafitra ny gouvernement ary malahirana fotsiny moa am'izao mangina le cerveau rehefa misy tena sa hoe nasiza ave zay tsyya cerveau e cerveau taloha aloha ny asan'ny tsirairay no mitsara azy io mantsy
tsika ho izay moa rehefa mba miresaka amin'Andriamatofo dia hozy foana taminazy hoe Andriamatofo ianao mametraka tetikasa anjaran'ilay ministra manatanteraka rehefa tsy manatanteraka moa izy na sery voataka ninona raha inona ny azonao ataova dia ny manolo mety ka io tsy anjaran'ilay tsirairay io nge tsy ny fanananao cerveau no mety ho ahavitanao tetikasa goava nanaterahana an'ilay zavatra fa ny fahaizanao a misadapte sy mametraka an'ilay zavatra andraisana aminao ho tena misy résultat palpable mesurable quantifiable ary misy fiatraikany any amin'ny vahoaka malagasy any ny ilaina anao fa raha ohatra ianao ka cerveau anao litani sy anao théorie be fotsiny a dia mitovy amin'ny boky rehetra ihany fa tsisy varanany raha matotaleny ny serasera ny fiadinan'ny repoblika zah ngambany tsy antany ntsony satria hoe vita zay ilay roa taona tsy antany hoe afa-po ve nareo a fa ny fanontaniako dia hoe raha nisy atao hoe lesoka raha misy ny erreur izay nataony fitondrana tao anatin'izay roa taona ny tantanany firenena zay a dia inona re raharahamatory inarako tomanga no antaniko androany l'erreur est humaine comme on dit fa ny tiako tanenanao a tsy ho ary fomba avokoa ny zava-drehetra ary taonan'izao araka ny voalazan'Andriamatofo tamin'ny fampiarabana tratry ny taona teo ny hoe taon'izao fandiniantena voalohataona takizao a fotoanany fandiniantena ho an'tsirairay avy na ireo mpiara-miasa na ministra zany na ny vahoaka malagasy ny hoe inona mba nataoko ho an'ilay firenena inona mba anjara biriky anetiko anasoavana an'ilay firenena ho an'ilay tombontsoa iombonana ho tombontsoako tombontsoanao inona ny tsinety inona ny tokony hoarenina inona ny tokony hoatsaraina kokoa inona ny tokony hoamafisina kokoa fotoanan'izany a ny voalohany taona takizao a ary za mino a fa ny tsirairay avy dia samy andinytena avokoa fa tsy fahalifan'ny metsiny tsika ho azy zay ny mampalahelo hoe mahefano metsiny mamaiky atsika fa adinitsika n'ilay hoe samy tompony andraikitra avokoa ny tsirairay avy na ianao mpanao gazety na izah anontaninao samy tompony andraikitra avokoa isika samy mahafantatra raso aloha ianao zao mafinaritra moa tamin'ny anao ny invité any ny resaka telefony nysika mianadady ny hoe zany jery anao tamin'ilay interviewnao niaraka tamin'ny président ratsiraonana tamin'ny anao tao amin'ny viva nafinaritra ary tiako jerena tsara mihitsy zao takany ahoana ny fomba hitondranao an'ilay izy a ary tena ianarako fa satria amiko a mety ilay izy toy za taminao hoe misaotra anao nampianatra ako zany tsy mba isan'ny mpianatra zany ianao satria nahita ana hoe aizao zany tsara raha tsy mety ty zavatra nataoko ity tany aloha nafaizany o miteny anao fa misy tongatra eto amin'ny firenena raha nisy dia inona nefa n'izay samy mahafantatra ny ataony ny tsirairay za manokana mety misy zavatra tsy nentina ataoko ohatra anankiray mety ho adiniko ny nanaraka ny vaovao an'ireo gazety hafampanohana fahavariana any amin'ny asako any amin'ny tsy mpanohatra na tsy teheritreritra n'izay mihitsy satria tsy te hakaretina andoha amin'ny zavatra rehetrara zatao satria izay ataonao rehetra dia avao kritika foana na tsara na ratsy dia avelao any iny fa ny asanao ihany ny ataonao mety te tokony heritrehtra hoe lasa aloha jerevako ihany aloha reny angamba fa mety mahasoa ihany mba hahafahana manitsiny dia mety zay ohatra za manokany zay fa ny hafa tsy fantatro zay lay teneniko teo ny tenenin'Andriamatofo loha tamin'ny voalohany taona hoe fahatsapatenany tsirairay ny mila jerena mba hahafahana mandroso manao toy ny diatana hoy ianareo mpahaika pikabary a todihana ny lasa atrehana ny ankehitriny ary mpanjenina ny oafy ho no hoa raha matotale mba te hiresaka kely satria vita moa iny fifidianana senatorial zay tena raharoto kely ny fahatongavanao eto satria anisan'ny arabaina aloha zany ny iromara fa nahazo toerana folo fa ny mmm dia nahazo toerana roa mba te hiresakely ny ministra hajo andrianaina arovelo sy ny mmm zay nahazo fianatera roa midika zany moa fa manana tanjona zany lay atoko a napaikapeo mafy zany tompony andaikitra eo anivon'ny gouvernementa no sady filohan'ny mmm zany a talohan'ny fifidianana senatera iny fa misy olom-boatendry izay mitady baiko ny olom-boafidy ahoana no anamarinanao a an'izany raha matoa taleny serasera ny fiadidiana repoblika zay lay teneniko anao hoe misy toetsaina zay mbola manahirana eto amin'ny firenena toetsaina zany dia mety nahatsapa izy tao anatin'ny fanaovan'ny politika azatinoana nefa Andriamatoa Hajo Andrianainarivelo dia mpanao politika ihany ko e manana ny fomba fijerina izy amanao ary lehibe anantoko politika manana ny fomba fijerina izy ia amin'ny mampanao politika anazy eo amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena ary mety tsy mety aminy ny fomba fiasa na fiaraha-miasa amina olom-boatendry sasany izay manindry na manao tsindry azolena ny olom-boafidy sasany misy nge zany na ny ao anatin'ny antoko miaraka amin'Andriamatoa Andry Rajoelina a dia misy zany zavatra zany saingy zao a
aleo ny politika no mandravana ny panneau politika fa tsy haiko ary tsy dirako lalina zany satria resaka politika lalina zany averiko aminao foana ny hoe fomba fijerena panneau politika miaina ao anatina tompo politika lehibe na ny tompo politika zoany tanteraka no miteny an'izany fa midika ve zany fa mety hoe hoesorina ao anatin'ny gouvernementa ity ministra ity manoloana an'izany tsanga rehetra sady tsy prime ministra koa tsy président repoblika dia tsy afaka mahaly anao amin'izay fa ry zareo ihany mahafantatra hoe ty ministra mbola ilaina ty ministra tsy ilaina ntsony ty ilaina politika ty tsy ilaina ntsony amin'ny politika an'zareo avokoa zany misy paramètre marobe ao anatin'ny fametrahana olona mitantana firenena fa mbola miaraka amin'ny fitondrana nefa ny ve zany ministra hajo ianainarivelo zany raha fahitana anareo anatsatria nareo samy ao anatin'ny fitondrana ary ampatsahivoko ny tantara fa izy a dia tao anatin'ny armada izay nanoana ny filoha andro rajoelona ary nampandansy nametraka ny filoha andro rajoelona teo amin'ny toerany a tamin'ny taona 1800 tsy mpanohatra izy a tsy tahaka ny K25 a tsy tahaka ny HVM fa MMM zareo mbola anatin'ny fitondrana fa joro amantoko politika anazy zoany tanteraka zany tahaka ny freedom koa ange antoko politika ao anatin'ny fitondrana mitifitifitra ny olona tsy ao anatin'ny fitondrana na ny olona ao anatin'ny fitondrana fa samy mijoro amampanao politika azy zareo zoany zareo tanteraka zany tsy hitako zay olana am'izany aloha samy miteny fa politika ny atao zavatra misy fotsy manko le tranga ho anay mpanara-bavao zany dia mahita mety misy fotoana hoe somambahoaka any amin'ny serasera facebook ihany moa dia misy aza moa dia tena mpanohana zato isan-drato ny fitondrana mihitsiny a no atao ohatrany hoe mifamely mifampitifitra akaiky asa vao andapa ihany ve mibaiko avy amin'ireny sa avy amin'ny olona akaiky ny fitondrana zay no mampatonga mpamonitsa fanontaniana hoe sosanaty kosaara amin'ny akapobeny dia politika ny fo fa tsy politika ny saina zay ny aloha zany ny tsara fantatritsika ka na ho andapora misy olona marary fo a tsy ho voakontrôleko ny aretim-pony any sy ny atezerany any a afaka miteny an'izay tiany ho tenena izy zay koa ny fahalalanao tsirairay fanjaranay fotsiny manitsy hoe e mba tsy mety zany lalana an-dalanao zany a tsy amintsika fa rehefa teany anjika loana anao dia teneno mivantana izy a atony ny ekipany a fa tsy fanao ny fanebaka toerana ary zay efa naveriko taminao teto zany tamin'ny fandarana ny onako teto tamin'ny volana jolay raiky amin'ny roa amby roapolo ny volana jolay ny hoe zahay a dia tsy ao anatin'ilay ifanenjika toerana fa tendrim-potsy mba namana misy foana ny miady ary tsy maintsy miady moa fa zay le nyteneniko foana hoe raha mitovy fisaina na mpivadina ny akomikotrika lany dikan'izany na nytahiry ara tsisy tsony ka ino ary ny lesona azo tsoana amin'izay te andray ohatra aminao mantsy a tamin'ny fifidianana izy ao vahiny teto amiko teto ny antoko mmm mahandro ny fifidianana mihitsy a izay nanambara fa tany tsimondranontany zao raha ohatra ka efatra any mpanolotsany mmm voaka ny valim-pifidianana 70 noho ny fidiny mmm sokajinny mmm zany fa efa mizara roa ihany koa ngamba IRD ve amin'izao fotoana zao satria sasany mifidy mmm sasany ihany koa mifidy IRD a ka mahatonga ana amin'teny zany androany hoe inona ny lesona azo tsoana manoloana na dia ireny fifidianana ireny fotsiny aza lesona azo tsika tsoana amin'ny akapobeny fanaovana politika eto Madagasikara dia tsotra zay ilay nyteneniko anao tony hoe ilay fahamatorana rapotokevitra no mbola tsy mijoro na mmm izy a na mapary izy a na freedom lay fahamatorana rapotokevitra tahaka ny tazananay fa iny alako tsiny fa za moa dia nitaizana tao anatin'izany tao anatin'ny amin'nytoko arena nitaizana ara-potikevitra lay fijoroana ara-potikevitra sy lay famatorana ara-potikevitra mbola tsy ampy amin'ireo atoko politika taty aorina ireo a izay zandriny a amin'ny atoko politika rehetra misy eto Madagasikara fa na dia zany misy any ny discipline de parti mantsy ny fantaniko tsy efa misy tsy maray baiko tsony zay zanyfitondranatsikamteny zao satria manolotsika fotsiny kajikajy a hoe ritsy mpanolotsaina IRD a mazavasy mety irymara zany no vidin'ireo a nefa nytena mifatika mihitsy nyteneniko anao teo a tao anatin'ny armadar zareo zany hoe manohana fotikevitra anakiray ny fitokevitra hijoroany ny filohan'ny rajoelona dia ny ampandrosan'ny Madagasikara anatratra ilay fampandrosoana tsy hita tao anatin'ny enimpolo taona ny ainandray nanaiky an'izany zareo a any no iraisana rehefa aveo ny fomba fanatanterahanan' iny sy ny fitsinjarana n'ilay asa ao anatiny a samy manana ny fomba fahitany azy sy ny fomba fiainanany azy fa tsy mifanipaka akory ao zay aloha zany apetrako tsara tsy mifanipaka ny ao a fa tsy voatery mitovy hevitra ohatra anankiray homeko anao zao ohatra ny hoe raha miteny ny filoha andro rajoelona ny hoe amiko a dia tokony ho tanterahana ny kianjany barea fa misy olona ny teny hoe katsy kianjany barea fa andao moa président le kianja ary amin'ny ary aminay ary ambanivohitra ary ny tanterahana dia any lay tsy fidoikevitra dia aa
Nian kianza ni mnao watao, satria fa nisi 33 kianza zao, fita na fitu japanza kana tau natani ni tona lashi. Arumbula mistelo mtel punje watao manira na Madagascar, mtivu tona manarakti. Fa ni nao suka zina na natani rene, faamu kwa ntuku nuftaterana deti. Tsasi na devcha, fa nfanataterana niu. Mit mis frustration Louise, fa manina ni nanti atao, di sozan tia nao. Vous savez, il y a une politique qui est fou, qui est faite de la chaîne, c'est la tanzana. Si tu as une tanzana, ça me tient à la tanzana. Fa, la fumba, fumba, fzerin, tu me touves. Mais quand il y a une tanzana, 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 il Samte ana ambotra ny rova, samte ana ny rovany. Fa ilay fotoana anatanterahana ny reny no tsy mitovy no samihafa. Fa ny tanjona dia ho vita daholo ny rova rehetra. Nisy fiteny izay nanaitra kely anaty eo to nilaza ianao fa anisan'ny nitezaina tao anatin'ny atoko arima. Asa raha tadidinao fa ianao anisan'ny tena niaran'ny fanenjehana noho ny atao hoe hefitra ara-politika ary anisan'ny ireo natao aza lambo mihitsy rahatsaroninao a tamin'ny fotoananyo sarotra be ny anadinao izany ya efa mba tsaroninao dia mahafinaritra ary aroty kely satria ny zavatra misy zany am'izao fotoana zao tiako ampifandraisana kely mihitsy raha matotale a ianao zany anisan'ny tena hoe tokony mahafantatra sy mahatsapatsara an'izany hoe ny gidy ny fanenjehana noho ny tsy fitoviana amin'ny hevitra politika zy hevitra tsy mitovy zay zay ampiasana ny lalàna moa ahafahana zany mba manenjika an'le olona ahoana ny hevitrao momba ny ataon'ny olona am'izao fotoana zao a ny makasika ny fanagadrana foana zay ataonareo amin'ny fitondrana sy amin'ity fitondrana ity a mitondra fitoniana ve zany tranga izay misy a tamin'izao fitondranareo zao a sy reny fanendrehan'olo reny a ary iveriko fa mieux placé amaly am'izany ianao satria anisany mba niara ny fanenjehana ihany keo ianao hoe iza no voaenjika ankehitriny a noho ny heviny tsy mitovy amin'ny fanjakana iza tsisy fa matolaoaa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 a
rasoko saloha e so dia tsy any ilay resaka fa amiko hoe misy zavatra tokony apetraka tsara ilay adhevitra atao inon'io inona ny soa azo amin'io makaizy io inona ny tombontsoa iraisantsika amin'io any ny adhevitra amiko fa tsy ilay hoe ka satria hoe hevitra andriamatoa andrajoelona dia ratsy tsy atompoko raha hoe manaiky an'io daholo ve ny vahoaka malagasy tsy voatery anaiky an'io daholo koa ny rehetra rehetra hoe ny fampirana ve na tsy haiko lay fampirana aloha ny a matoa ianao nazay fa apetraky foana ny hoe avetraky ny hoe matoa ianao na fidy an'io filoham-pirenena io a laza ny programma ny rehetra ny izy nanomboka ny taona ny volana marsa valo ambe folo sy roa arivo nanomboka nypapatantenyizy ohatra ny tsenko tao anaty propaganda le colisée kosa aloha diso ianao diso tsaratsara mihitsy anao hoe anangana colisée tsika tsy col ny teny izy ny hoe le colisée mankana sy amerina indray ny vako pirenena sy amerina miasazany ho any lova ny taranaka faramandina amerenana ny tantara aiza hoazy am'izany teninao zany misy hoe colisée toko da verena kely aminao ataontsika aiza le famerenana an'la tantara any amin'ny radio pirenena malagasy atao amin'ny kianja malalaka lekolizea manko kianja malalaka izy nisy hoe kianja masoandro mantsy tay ka ole kianja masoandro sa kolizea moala izy tamin'ny fotoana dirotana kianja masoandro no izy efa io moa zany ho ahitanao a rehefa tianao comment on dit en français quand on veut tuer son chien on l'accuse de la rage eny ary tsy dirako lavitra be iny resaka iny fa mba tsitratsitratra kely satria tsy maintsy ho resantsika ny covid raha sitraka ao a tena tsiko mihitsy ny resaka fa milohanzay aloha mba tena raha sitraka ao sitrakao tena mba valio re raha sitrakao miangavy a zany a no tena ho ambadika reny le compte faika amin'ny tambazotra serasera facebook reny a ka ataontsika hoe mamely tsao manaratsy ny mpanohatra ary manindraindra ny fitondrana ny fanontaniako androany zany de hoe stratezia mpanjakana amin'ny lafi ny propagande ve reny resaka compte faika reny mba anamafisana orona n'la toerana raha matotale a compte faika ny fitondrana ihany mantsy no manenjika amin'ny ministra ao anatin'ny gouvernementa zany ny zavatra misy ihany a na tianao na tsy tianao dia compte faiky no iresantsika an'izay a tranga ao anaty facebook zay toko kary izy zany efa hoe faikiko tsy asiana lanjany akory izy rehefa hoe faiky faika zany fataontsika amin'ny tegasy hoe faiky any ka tsy any amin'ilay faiky mantsy fa hoe izany mety izao amin'ny fitondrana mety ka za koa raha moasiniko zako mba te hafantatra hoe izy izy re satria za ko nge mbatratra jereo sao atao anatin'ilay nanao publication ianareo tatao amin'ny real tv a mikasika an'izao fandarana ataontsika isanao zao oy aoe zao resaka atao zao de varina de jereva na mola izy de faiky ana compte moa fiteny faiky eo izy nareo amin'ny teny anglisy fa amiko faiky ana compte le izy hoe kaina moa ny azoteninanao zay le hoe liberté d'expression fitondrana ambadika satria izy tena manindraindra an'la fitondrana kosa izy a ary mitifitra an'la mpanohatra ianao ihany teny hoe ministra raha tifiriny ao anatiny ao ko za koa amin'ny teny hoe za koa nge mba voatifitra fa amiko rehefa faiky any de tsisy dikany zany tsy asiako valeurany akory satria raha olona tena mijoro amin'ny heviny izy masaky miteny amiko mivatana ny olany fa tsy miafina any anatina compte faiky azonao amiko zany faiky izy araha zany efa faiky a tsy asiako koa fa efa faiky any zany amitsika coronavirus a raha sitraka ao raha matotalea hita ny vokatra aloha amin'ny taona roapolo sy roa arivo iny a azo iverina fa miaraba ihany loha fitondram-panjakana satria ireny nitranganisy a na tianao nefa na tsy tianao raiky amroapolo sy roa arivo to ohatra ny mamofopofo na ataontsika hoe andihan'ny faharoa na deuxième vague a satria raha mitatitra farany zany a izay voaray atsika izy ale izy teo a45 positif ny maty any kosa vaiteo safiry izy teo a andimy ny maty any tao anatin'izay fotoana vitsy zay izyko mialatsy indrindra fa adinikona tiako iverina kely amindao a tiako iverenana ny tantara aiza hoa isika am'izao fotoana zao ina fipetra raisan'ny fitonjam-panjakana aiza hoa isika am'izao fotoana zao iverenana kely vetivety aloha ny covid ny atao hoe confinement tamintsika vonitrangy io zavatra io a de ny famaroan'ny ka kana betsaka indrindra ny olona voatily izay nitondra ny otrikaretina ary nafeny'ny toeram-pitsaboana rehetra ny tsaboana azy reny a teto ami'tany sy ny firenena indrindra tamin'ireo faritra voakasika betsaka indrindra tao anatiny iny valana retina iny ankehitriny na titsika na tititsika efa azo lazaina fa voafe ny fianahan'ny valana retina saingy izao ny mampalahelo dia zao isika tompoko dia lasa mivava ilay fepetra napetraka teo aloha lasa tsy matandry tena intsony a isika tsirairay avy adino a ny manao a sarotava
adino ny manao ilay elanelana manaja ilay elanelana adino ny manasa tanana adino mampiasa ny gel adino ny fiezahana tsy mitangorona raha mbola azo atao adino ny manao azany rehetra satria mieritreritra fa efa afaka mandehandeha daholy ohatra anankiray zao tany mahajanga ianao tany mahajanga nanao fialatsasatra fantatrao angamba nonitra angatany a nisy a foyer ny ataontsika cluster zany hoe tao anatina toerana anankiray a nisy olona maromaro ny famindra aretina ary reny a no niteraka n'ilay valana aretina nipotra indray tao anatina groupe vitsivitsy fa soa ihany isy oranan'andriamanitra fa tao anatina groupe vitsivitsy reny dia mifezina nankatona ohatra ny campus ohatra anankiray teneniko anao a misy olona tany amin'ny faritry melaky misy olona avy any toamasina nandeha namangy ny fianakaviany a tany a melaky dia rehefa tonga tany olona io a ay izy ty a voan'ny covid a tsy fantatra taiza nazahoany an'ilay izy a tonga tany namindra tamin'ilay olona rehetra tany izy dia lasa nisy 17 ka positif atao dia maty moa izay lay fianakaviana novanginy tany tsisy tombontsoa ho anazy mihitsy zany ilay nandeha namangy tany satria sady nitondra retina nitondra fahafatesana ho an'ilay fianakaviana izay ny atao hoe raha mbola azo atao aloha ny mame tena mifampifehtsika tsirairay io nge na iteny fahazato faharivo ary ny filohan'ny rajoelona na ivazavaza takininina raha ministry ny fahasalamana sy ireo tompona andraikitra rehetra eo anivony ny ministera ny fahasalamana rehefa isika ny tsy nitandrina vofoana isika satria io nge valana retina io a mety efa niena ny heriny tsy tahaka an'ilay teo aloha tsony fa mbola misy e tahaka ny hoe mbola misy foana ny lepra amin'izao fotoana izao na ny abokana mbola misy foana ny polio na dia misy ara ny vaksiny ka izay ny ataoko hoe rehefa tsy mitandrina isika mbola tokony hametraka ny sarotava mametraka ny elanelana miezaka ny tsy mitangorongorona rehefa tsika ny tsy mahatandry tena dia mbola isy foana io ary eto amintsika aloha dia tsy isy an'izany deux vague izany aza maniry zavatra tsy isy tompoko aza maniry fahoriana ho atsika natahoran'olona koa ilay resaka hoe mety hiboka indray na salamaka zay ilay teneniko hoe tsy isy deuxième vague izany eto madagasikara miresaka foana amin'ireo tompona ndraiky mpahasalamana ireo ny tena koa tsy isy an'izany eto amintsika tsy isy fihiboana izany eto amintsika aleo tsy mamorona na miteniteny foana e rehefa nahiboko tsika tamin'ny fotoanandriny a ah tsisy ilaina n'ity fihiboana ity avelo zay ivoaka rehefa avela malalaka tsika tokony hiboka indray inona ihany mititsika ity e fa zao hoe mila tompona andraikitra ny tenatsika tsirairay avy aza nytenaina hoe fanjakana ny tompona andraikitra ny tenanao enao tompona andraikitra ny tenanao ny fanjakana manampy anao ho tompona andraikitra kokoa fa ianao aloha ny voalohany tompona andraikitra voalohany amin'ny tenanao fa tsy hoe ka ny fanjakana tsy miaranay amin'ny covidako inona ny azany fanjakana atao rehefa tsy tianao sarotava ianao ny any tany mahajanga zao hoe hitanao tsara tsy mety manao sarotava ntsony ilay olona inona ny antony ah satria mafana ny androko naninona nanao nandrina ngamoa nangatsika ny andro tamin'ny 2020 nafana koa ny andro ary tena mahitany be mihitsy tsika tamin'ny volana oktobra novembre septembre oktobre novembre décembre fa maninona nanao tamin'ireny fa maninona n'izao tsy anao ntsony mila mbola manao an'izany tsika mila mifampiaro fa na inona na inona ezaky ny fanjakana rehefa isika mafisofina sy mafiatoka sy miseho besaina dia ho reraketo ihany tsika mianakavy zay ilay teneniko hoe ilaina fahatserovatena ny tsirairay a ny fanarenana amin'ity firenena ity ary mila fiovatoe-tsaina goavana fa raha tsy izany a dia ho sahirana eto hiazakazaka foana aho a anao asa be foana aho a tsy matory andro tsy mandry alina aho a iny andre matoandry rajoelona iny a fa raha tsy miezaka ny tsirairay manova ny toetsaina sy miezaka ny manao zavatra tsara ho reraka foana izy holany foana ny lerany a ary ho kivy ihany izy ny farany mety misy moa faly be hoe ho kivy izy fa mba ahoana ilay ho avin'ilay firenena mba ahoana ilay ho avin'ilay taranakitsika tsy midoka tena na mandoka ny filoham-pirenena raha iteny aminao ny hoe tena miasa izy ary tena mikatsaka andro manalina ilay hevitra mahasoany tsirairay mahasoan'ilay firenena fa mba itsika hoe vonona ny andeha hifanampy aminy amin'izany any ny hevitra ankehitriny maranantsika an'izay corona virus zay aloha tsy mantsy resantsika izy satria anisany nanamarika an'izany madagasikara sy ny covid-19 izany a dia ny atao hoe CVO a anisan'ny tena ataontsika hoe nitondra fivoizana na ihany koa tadrika satria nisy mpanafrika kely mihitsy n'ilay izy tamin'ny fotoanandro ny firaisakinanandreo filoa nareo moa dia nilaza mihitsy tamin'ny fotoanandro ny fampisehoany ampopoa ao amin'ny fitiavana an'izay vokatra malagasy izay a malahelo amilazanao ankehitriny raha matotale a fa na ny vidiny aza tena mividiny tena atao ohatra misy 300 azy hitako any amin'ny tsena lehibe na ny grande surface ihany a betsaka ihany koa zany no nanao tsikera mafy a ny zavatra misy androany raiky mbapolo sorivo tsy retsaika tsy refeo ntsony CVO a ary betsaka moa ny laza fa izanareo hatramin'ny farany le
andrana raha tsiasa momba ny lisika mahatonga ny olona sy matsapa ihany zany hoeravery zany tamin'ny CVO iny sao dia isika ny diso fijery satria na zareo afrikana na zareo azadinoana fa rara ny artemisia ny frantsa fa misy olona malagasy izay teto madagasikara nandefa tany frantsa nyny artemisia reny hoana ataotsika sitrana soma tsara ary eto madagasikara teny aminao a be da be ny témoignage milaza fa mahasitrana ny CVO tena mahasitrana io CVO io fa isika tompoko a dia atao anatiny indray a miavinavina sy miaingitraingitra mety hoe misy tsy takatry ny volany sasany ireny angama dia anjaran'ny fitondram-panjakana ary ezaka moa izany atao anatin'ny zao fotoana izao mba hisorohana n'ilay ataontsika hoe rumeur tsy aina moa ny dikan'ny rumeur ireo ataontsika hoe tsao isan-karazany a ny amin'ny hoe isy indray ny deuxième vague mety isy indray ny opération izarana an'ireny CVO ireny angambo atoato mbola sosikevitra moa izany mandeha akehitriny a kina moa ny olana andao indray ary isotro CVO indray tsika mianakavy atsika io reareany io misy indray miteny hoe ay ka tsy maintsy atao eto madagasikara ny vaksiny andraso aloha hoe manana ny CVO tsika CVO plus a misy ny fitsaboana amin'ny alalan'ny artemisia izay nahazahoam-bokatra ara-dalàna ny kenin'ny OMS afaka ataontsika tsara mitsabo eto madagasikara an'ny covid ary manana ny CVO tsika itsika amin'izao fotoana izao a dia mbola ataontsika en observation amin'ity resaka vaksiny vaksiny ity raha misy tompoko a ny zavatra andao indraindraintsika dia ny CVO ny vita malagasy ny vitan'ny mpikaroka malagasy misy ny CVO plus gelule ho an'izay tsy mahazaka an'ilay tambafisotroana misy ny CVO mbola miparitaka malla zao ny an-tsena tany amin'ny grande surface a mbola mahita CVO soma tsara hitako eo anatin'ny rayon misy manjifa nefa ndisy misy manjifa hitako eo amin'ny rayon fa izay ilay tenenako hoe isika ve vonina ny anjifa ny vita malagasa iaingitraingitra foana iteny fa tsy maintsy ny vita vahiny ny tsara tadidio anefa ireo vaksiny ireo amin'izao fotoana izao a dia mbola izao tontolo izao mihitsy ny mbola en observation ao anatin'ireo vaksiny nyvokariny ireo a dia misy a filazanany siantifika fa dédouané a ny industrie pharmaceutique amin'izay effet secondaire mety atao amin'ireny vaksiny ireny a ahoany izany zany milamila mpieritreritra atsika izany ny tsy misy autorisation de mise sur le marché reny ny vaksiny ireny a avec sous condition condition maromaro dia izay manala ny andraikitry n'ireo pharmaceutika nanao anazy manala ny andraikitry ny mpivarotra anazy a mametraka an'izany any amin'ny scientifique tena tonga dia maintsy ilay fantaniko andray an'ny vaksiny ve fitondram-panjakana malagasy a mbola en observation isika amin'izao fotoana izao a mbola tsy afaka ny teny fa en observation antsika aleo aloha huit ny efficacité satria io nge mbola tsy nanaovana andrana tamin'ny animal mihitsy hatramin'izay fa ny biby mihitsy hatramin'izay dika izany aleo aloha hitantsika eo nyvokany aleo aloha hitantsika ny any ivelany maninona ho antsika ny tsy mirere amin'ny ananantsika tiavy ny antena fa ny an'olo tsy aomeno ny fitenenana izay ny antena misy CVO ampiasao ny CVO antena fa tsy miandrandra ny an'olo hafa ny foana ny antsika andrandraina e io ange rehare antsika betsaka ny manaratsy fa zany mitenenao fa betsaka ny sitrana betsaka ny sitrany io CVO io ary natonga tsika vitsy dia vitsy dia vitsy ny ka grafy teto madagasikara tsy takan'izareo any ivelan'ny madagasikara dia noho ny CVO io CVO io dia nyzaraina sistematika ho an'ny olona rehetra izay tratran'ny covid misy lay olona tena efa tsy afaka nomenina CVO intsony a noho ny izy diabetika na hypertendu na manana sorotra retina hafa zay entiny fohatra zay tsy mety amin'ilay lay izy a zay tsy navelan'ny dokotera ireny angamba ny misy hoe tena grave be ary mety ny afara tamin'ny fahafatesana fa zay olona rehetra ataontsika hoe symptomatique moyen le na léger sitrana avokoa na azo an'io CVO io ka zany no tena anareo ampiasao ny CVO atsika io tsy manana mpirehare manao moa soyons fiers de ce que nous produisons à madagasikara fa tsy hoe mizesy tamin'ny any ivelany nefa ny rehefa avy eo a tratra ny effet secondaire vao mitonatonana sy ampanampana indray eny atry afarany mba te hiresaka kely an'la resaka fitaterana nabakabaka inona rery mba mety tontolo kevitra avy amin'ny ramatoriana akotomangana tsarana nyity fitaterana nabakabaka sy ny kompania eto madagasikara ity satria na iodika vy isika na iodika vanana dia tsy afa-miala amin'ny hoe anisan'ny natonga ny air madagasikara ho ny totongana ny vidiny ny totongana zany a lay nividananantsika n'la aerobus a tamin'ny fotoana androny
tamin'ny tezana hita aloha teneniko ihany tsy maninina kanefa moa kompanie rehetra maniratany fandrasitsika fa tsy nisy nampiasa niny rabus intsony antony politika mba asa nampitambazana ny frantsay ihany koa ve no mety ho antony izany mba azahoana an'ireny le reconnaissance tamin'ny fotoanandro satria tetezana hita ny resantsika asa antony mety hoe teknika ka mahatonga an'le teknisianina antsika izany mety tsy nandrefo no mety ho famatorana amin'ny fanapaha-kevitra izay ndraisiny izany tao anatin'ilay izy raha sitraka aho a inona ihany koa no mety ho tolo-kevitra ho fanatsarana satria raha miresaka tontolon'ny fitaterana habakabaka isika dia anisan'ny tsara mitrahana izany fanontaniana izany rinarako tomanga ny tantarany ary madagasikara efa nyresantsika teto io tamin'ny fandarana ny oraka taminao tamin'ny faraky amin'ny roapolo ny volana roa amby roapolo ny volana jolay a tsy vo ny airbus 340 ihany a no niteraka ny olana tao anatin'ny ary madagasikara fa tamin'ny air louveton izany ary anasa tamin'ny ary madagasikara ny efa nanomboka ny totongana ny ary madagasikara ary ny fiara-miasa tsika tamin'ny air austral no niteraka ihany koa olana goavana amin'ny fitantanana an'io air madagasikara io tsy afaka ny amoaka anao ny secret ao anatin'ny fitantanana air madagasikara satria ao anatin'ny filakevi-pitantanana fa ny azoko tenena fotsiny dia hoe nanimba zavatra be da be ilay fomba ny tantanana ny air madagasikara tao anatin'izay fotoana izay nisy ny fanodikodinam-bola tao nisy ny famoahana vola tsy mazava tao misy ny fanararaotana diso tafahoatra amin'ny piesy ny avion sy ny karazany tao a miteraka olana ho an'ny orinasa niteraka trosa be vaovao ho an'ny orinasa indray misy ny tsy fahaiza mitantana mihitsy tao ary misy ary fanahiniana ny anombana n'ilay orinasa tao anatiny tao ary izany a manomboka any ami'nympiasa ambany indrindra ka hatrany ampitantana ambony indrindra nisy izany tao ny ataontsika kehitriny dia ny manarina ary ny filoha andrajoelona moa dia efa nanome ny tokony hoe anarina ny secteur aérien to madagasikara ametraka an'izany mba ho reharehan'ny madagasikara ho hitantsika eo ny vokany sy ny toyany a ny azoko ambara aminao dia ny hoe izahay ao anatin'ny filakevi-pitantanana satria moa zaho ao anatiny a dia miezaka kehitriny manao ny fomba rehetra anarenana an'io secteur io izay secteur tena ataontsika hoe accidenté zay angamba violenté par le covid ary tsy niteto madagasikara ihany a fa maneran-tany a maro de maro a ny compagnie mpitanterana anabakabaka tratran'izay violence ny covid izay miresaka amin'izay mihitsy ny mantsy ianao a zay ny teneko eny anahy rehefa tsy mety dia miaratsy iny dia mahintsy a fa rehefa mety kosa dia miteny a soroko ny tompo lohatra eto raha ny fahalalako sy ny fanadidina toko aloha tsy mbola nisy ataontsika hoe tanana maloto aloha raha rinarako tomanga zany momba nyity amafilan-kevitra anao sy amataontsika hoe ao anatin'ny tontolo izay fitaterana labakabaka izay zay iarabananao ary to izy fa so tafitra amina raharaha ohatra izany ndray ianao a fa ny zavatra misy dia zao mandalo krizy avokoa ny kompanie rehetra maneran-tany zany ny fantaniako androany zany satria ianao tompona andraikitra eo anivin'izay fitanterana anabakabaka izay a inona no mety ho stratezia hoentin'ny fanjakana zany mba tokony hoentintsika zany a manoloanan'izy io satria tafitra ao anatin'ny relance ihany ko nge zany ekonomika ny resaka tourisme fantatrao tsara zany rehetrarehetra zany a raha sitrakao mba mio stratezia kely avanyfanjakana zany dia hoe tsy maintsy arenny compagnie io tsy maintsy hiditra amina restructuration isika amin'ny compagnie mpitanterana io tsy maintsy miditra ao anatina stratégie vaovao tsika mahomby ao anatin'io fitantanana io tsy maintsy entitra ny fitantanana problema tsika manko dia lasa goragora ny fitantanana ao anatina orinasa ary misy ny fanararotana misy ny zay averiko foana moa zany rehefa resahako ampiara-miasa ao anivon'ny compagnie pitaterana ary madagasikara dia ilay sentiment d'appartenance un groupe qui s'appelle air madagasikar lasa tsisy zany lasa mianjonanjona ny ina moa ny ao anatiny ny hôtesse sy ny stiwara amin'nylanjalanja sy ngaa afa n'ilay taloha amiko fomba fijeriko zay ilay valeur intrinsèque ny ary madagasikara fa iny a adinin'reo de tena ny raha ohatra ka fitaterana ambonin'ny tany zany dia ny hermady zany le klasika fa nyreto vahiny to le viepisy le ka zay ny hoe mila arenina le izy a mila toetsaina miova sy mivoatra ahoana moa ny hahafahanao mivoatra ao anatin'ny orinasa anakiraiky mifandripaka ataoranao anareo afa mifamely ataoranao anareo tsy mifampatoky mifanenjika tsy possible zany tsy possible androso tsika raha mbola zay toetsaintsika izay no mipetraka
Ao anatiny dia manenjika fotsiny an'ny mpitantana ny ataonao mila atao e. Hina ny janonanao raha anenjika ny mpitantana ny ataonao. Raha ohatra ka nitretra ny ambotry fotsiny ataonao mila atao. Tsisy janonanao na reny nitretra. Fa rehefa tena anova marina. Ametraka zavatra tsara ho an'ny firenena. Anarina ny orinasa io ndao iaraiasa. Fa raha mbola tsy izay ataonao dia mila atao. Mbola anenjika ny rina rakotomanga mamaika anao na anenjika ny mpitantana sy ny tsara mila atao. Tsisy janonanao akory na kely ary. Fa raha ohatra ka anarina hitondra hevitra, hitondra sosikevitra, ampandroso, andao iaraiasa. Ary ho an'ny valable ho an'ny rehetrarehetra zany fa tsy ho anatin'io kompanio ihany. Raha ohatra ianao ka faliny anenjika fotsiny, tsy hitondra vaaolana fa ianao indray no lasa olana, dia aleo tsy manao, aleo tsy miara-miasa aminao intsony. Fa raha mbola vonona ianao ny hitondra vaaolana, anatsara, anasoa ary anala ny kaboraraka rehetra ndao iaraiasa fa mahasoa ny firenena zany, mahasoa ny kompanie zany. Izany no endrasana amin'ny rehetra. Tsy afaka dévoileko aminao eto satria efa manao business plan, efa vita moa izy, efa mipresentena, misy fanatsaranao atao, mbola hoentina eo an'ireo talatohatry ny fitondram-panjakana ankehitriny satria misy ministra ao, misy mpaministra ao, misy gouvernement ao, misy filohan'ny repoblika ao, mbola hoentina eo anatrehan'zareo avokoa ny fanatsarana sy ny fanarenana ao atao amin'izany. Tiako fantatra fotsiny, ampahafantarana fotsiny dia ny hoe na dia efa nidiovin'ny fanjakana ary ny trosa 330 milliards tao anatin'io kompanie io dia nanao trosa vaovao indray izy ireo tao anatin'ny fitantanan'ny Air Austral izay mahatratratra any amin'ny 52 millions de dollars. Fa io mbola voatazona any le resaka hoe knapy sa lasa tafiditrasiana atsika tsy mbola tsisy ny mbola zany ao anatin'ny filankevi-pitantanana ary ny DGN knapy sa ao anatin'ny fitantanana ny filankevi-pitantanana ihany koa ny knapy sa dia manana ny petrabola ao a. Ireny moa dia tena teneniko anao mihitsy ny ady mafy ny joroko hatramin'ny farany a ny nanasorana ny Air Austral tao anatin'ny fitantanana ny Madagasikara. Mbola misy ambokambony ao, mbola misy zavatra tsy mety ao a, fa efa misy principe angeda-be hoe mijanona hatreo ilay fiaraha-miasa, mandeha amin'izay a ny fomba fitantanana hafa, ny fomba fijery hafa, ny fiandrandranan'izany kompanie mpitaterana'izany mba homendrika. Tsika ne zany raha ny revirevin'ny filohan'ny Rajoelina dia ny hoe sangana aty Afrika, aty amin'ny ranomasimbe indiana zany kompanie Air Madagasikara zany. Jareo nge ny Ethiopian Airlines ny sangany manerana any Afrika. Fa itsika zao dia tena mbola nany Oseana Indiana nanosy manodidina raha mbola resiny zareo Mauritianina. Mbola manana telotaona tsika mihinao fa tanteraka ihany zany nofinofo zany mba sika tareo fa manana telotaona nareo fa nararotile kely satria ny zavatra misy ihany koa satria amin'izao fotoana izao zany a ambara mihitsy fa io le vola zay mikatso ihany koa ny tena mampikatso ny firenena amin'izao fotoana izao raha matory inarakotomanga ny fantaniko dia hoaviana izy io no mba hisoka satria za zao manana fantatra atao ohatra nisy vola anakitelo ny ainga nakany Frantsa nefa maninona ny solution intermédiaire afahana tsy ampamony tanteraka an'ilay orinasa zay efa tena mitsipozipozy ankehitriny a noho ny antony maro samihafa dia mbola conservena aloha zay zavatrany fisokafana io a dia miankina be da be a amin'ny fitondram-panjakana izay mijery ny zava-misy any ivelany azadinoana fa tamin'ny herinandro any hoe mbola 20 000 cas par jour ny amin'ny frantsay. Mbola sarotra amintsika ny fehanjany aretin'izany ary confinement total zao ny any a Londres, ny any a Grande Bretagne. Vitatsika malagasy ve ny ainan'izany indray? Ny antony anakatonana ny sisytanyny Madagasikara ne dia ho fifehezana ny valanaretina tsy hiparitaka na ho atao eto Madagasikara. Ny cas importé eto Madagasikara tompoko dia zéro hatramin'izao. Nisy tamin'ny voalohandohan'ny fisokafany ireny a nisy tsy hoe fisokafany moa zany fa fanaovana ny rapatriment a ray roa fito abe indrindra fa tao anatin'izay décembre ka hatramintsika sy anao miresaka izao a zéro cas positif ny avy any ivelan'ny Madagasikara fa any Frantsa moa zany. Ny any Nosibe a ny tao anatin'izay fotoana rehetra ny sokafany Nosibe nanomboka ny voalohan'ny volana oktobra izay a rabe indrindra folo ny cas ary tonga dia voaray avy hatrany izy ireny. Tiako tenenanao ny hoe raha vao mbola fehezitsika zany a ny fanakatonana ny sisytany mba tsisy n'ilay fivezivezena azadinoana ane fa itsika rehefa mandray an'ireo sidina akoatra an'ilay vola izay ataontsika hoe vol de rapatriment dia mahatratra hatramin'ny 6 000 ane ny olona tonga eto Madagasikara ao anatin'ny herinandro hoe ho zakatsika ve
ny feanjany ireo 6000 ireo ve ho voafehy antsika ny tsitondran'ireo valana retinety Madagasikara sarotra be a ny ametra an'izany fa aleo ihany aloha miaina mahafinaritra zao a ary zavatra tena hitako tena nahafinaritra ny saiko tao anatin'izay fotoana indray a ny hoe lasa ny mpizahatany atao anatin'ny tourisme national no niparitaka be maro be ny olona nandehanakany amin'ny faritany a tao anatin'izay fotoana vitsivitsy izay zany efa mandeha amin'izay la mobilité national nety be mihitsy n'ilay izy fa tsy mety amintsika raha ny olona avy any ivelany hitondra ny aretina eto amintsika aoka kalony mafy ilay nahazo tamin'ilay première vague teo any tena tsoriko aminao fa tsy natory andro tsy natory alina manenjika mametraka ny cetesi ary manatitra fanafody ary manenjika ary mitsabo ary miady saina manafatra fitaovana tsy mora ny ainan'izany ka tsy fotoana ny amerenana an'izany ndray zao a fa aleo aloha tsika miaina samitsika to ihany manaja n'ilay dingana ray metatra elanelana manaja n'ilay fepetra ara-pahasalamana rehetra toy izay a andeha hitsabo andehanao a ilay deuxième vague ndray amin'ny alalan'ny fanokafana ny frontière aza tinonany e fa nahatonga ny kateto amintsika ny ka importe fa tsy nisy kao an-tokotany hatramin'ny voalohany ka tsika ndray tsy andehanao nouvelle importation amina kay ndray autant que possible mifehany frontière atsika zany tsika aloha zay aloha zany ny antony atreto hoe aleo aloha misoroka toy izay mitsapo tsy ho vitatsika ary tsy tatiny saitsika ny anao any hoe 1000 morts 2000 morts 3000 morts par jour ohatra ny any ivelany Madagasikara tsy vita ny saitsika tsy zaka ny saitsika malagasy zany tsy ho zakatsika ny hoe atao aiza daholo reto maty reto atao aiza ny olona any amin'ny hôpitaly tsy zakatsika zany tsy ho vitatsika intsony zany a tsy possible zany a aleo aloha mifeh mifampifeh atao anatiny zay olona majinijinika tsikelikely tonga zato raha be indrindra moa zao 50 amin'ny 100 no autorisena tonga eto Madagasikara amin'ny raha tonga Tananarivo fa ny any Anosibe moa misokatra ça va afaka ataontsika hoe fehezina aloha hatreto efa le ka autochtone kely be dabe misy nge antsika le teneniko anao tao le cluster tany amajanga tany amelaky fianarantsoa tuléara sainte marie diana diego misy reny ka kely reny voafehyntsika vetivety aloantsika mifehandreny a toy izay a manentsika ka be dabe zay tsy ho voafehy antsika mihitsy satria na ny any ivelany arange dépassé par les événements aujourd'hui ka tsika tsy hiainan'izany aloaloha tsika miaina rahata lana ohatra zao sao tsika sinao afaka mba miresaka tsara tsy de tena misarosaroanatsika ao anatin'izany etrarehetra zany eny ary efa amin'ny iraky ambin'ny folo ora alina zao a marana mifandaranatsikatakorony fotoana nandehaka mahafinaritra ny fiarahnao atoy tsy mahitanaka ino mihitsy ny toko amarana anazy sy indrery a fa tonga de atambatra fanontaniana ray satria fanontaniana zany a izay a avy amimijery eto voalohany indrindra le ENS a zay tena ataontsika hoe niofana sy ny anatra momba ny ataontsika hoe andraikitra izay ataony dia ny fampianarana ry zareo a ny valim-panontaniana andrasaka androany dia hoe vaholana maharitra momba azy ireo a tsy hoe ny zao amin'ny 30 ny raisina zao fa ny anatra momba an'izany ireo a dia ho voavavy ny olany ny fangatahana izy ireo a dia ny ampidirana azy a ho mpiasam-panjakana azo posta ihany koa izay ndray fa eo ihany koa ny jirama a izay manahirana be mba raisinao noty kely raha sirakao raha matotale a mialatsiny moa fa dia maniraka talia eto ny tena ao ihany koa ny resaka rano izay tena manahirana ny voaka satria maro zany ny faritra ny voaraiko ato moa zany a atsimondrano a ny avaratrano a fa ny eto Antananarivo zany ny faritra Ambohimanga kely a any amin'ny Ambatomaro sy maro samihafa iny dia tena sahirana fa tena manahirana raha nanome antotanisa teo anao momba ny asandahalo dia manahirana zany dia nyresaka tsy fandriam-pahalemana eto andrenivohitra indray amin'izao fotoana izao a raha matotale a zany rehetrarehetra zany no mba fahoriana mahazo an'la vahoaka tompony andraikitra ny fanjakana andao mba miovaolona an'izay vahoaka fa matsiaro ho tompontrano miono matsiaro mijaly zay a inareo vaholana hoentinareo tompoko ny ENS moa zany satria za koa ny tonga dia te aborda an'la sujet teo tsotra be io a manaiky ve a ny sortant ny ENS izay mitovy diplôma sady azadinona ny ENS ane a dia tsy an'ny éducation nationale fa an'ny université efa any zao ny statut an'zareo efa LMD système an'zareo zao dikan'izany raha manaiky ireo mpianatra mivoaka avao amin'ny ONS reo fa mpianatra any amin'ny OPP mandritry ny 5 taona manao contrat mazava tsara azo atao tsara ny manao ny recrutement reo satria manatsara n'ilay mpianatra any amin'ny OPP zany a mampitombo ny fahaizan'izy ireo fa ny mpianatra mivoaka amin'ny ONS ny tsy manaiky a mankany amin'ny CEG makatsfa tsy mantsikaty amin'ny CEG sy ny lycée tadio nefa fa ny lycée eto Madagasikara dia 520 raha anisan'ny mpianatra mivoaka isa taona
par filière, atao tsika hoe 500 dia va tsy possible zany an'ny 520. Atao izy atao olo zany ro mpianatra ro. Mpampianatra ro azafady, mpampianatra mivoaka ro. Tsika zany an, mila manaiky zany satria any amin'ny EPP zao tena misy carence be zany ny qualité ny mpampianatra any. Fa raha mpampianatra sortant any ENS na vonana ny mpianatra any, anaraka an'izay lamina hinamony olana. Mino hafa ny ministra ankehitriny amin'izao fotoana izao an, izy mihitsy ary nanana an'izay proposition izay ny hoe raha manaiky ianareo, ndao tsika anao contrat de travail dia miasa nareo an, atao any momba anareo an ho jerena. Ary ampatsahiviko foana ny hoe tsisy tsy vita amin'ny fifampiresahana. Fa raha ohatra nareo ka mpampianatra, mieritreritra ny tenanareo ampianatra ka resaka fitakinan-dalambe sy fanimbana fananana ny eritreretinareo fa ho fampianarana tsara hoentinareo, dia ho lavitra, dia ho lavitra ilay fandrosoana sy ilay fampianarana hoentinareo. Nareo ny tokony ho fitaratra, nareo ny tokony afaka mifampiresaka. Izaho zany tenitiko tenenina hoe la fifanatonana, ilay fifampiresahana ary ny fanjakana amin'izao fotoana izao an, dia efa miezaka, efa misy ny recrutement an. 500 amin'izao fotoana izao mandeha, izany hoe ilay 330 teo aloha izay voatahirin'ny mpitantana teo aloha sy ilay 200 natao an, efa lamina izy ireny amin'izao fotoana izao. Mety misy ny tsy vita fa izao an, ilay posta mihitsy ny manahirana satria tsy misy afa-tsy 520 lycée an eraky Madagasikara sy ny CEG. Ka raha vonin'ireo an andeha any amin'ny EPP an, tsisy olana. Mino aho fa rehefa tena mpianatra ianao an, tsy mifidy na EPP io na lycée na CEG fa mitondra an'ilay fanahaiza-manaonao an hitazanan'ny zanaka malagasy. Resaka na JIRAMA ianao an, raha nisy an ny fananganana fotodrafitrasa farany an natao an tamin'ny JIRAMA, Jiro sy Rano Malagasy an, dia tamin'ny andron'ny filoha Didier Ratsiraka. Izay ny fananganana farany. Taty aoriana dia fanatsarana avokoa. Ka amin'izao fotoana izao an, fitondrana filoha Didier Ratsiraka izany tamin'ny taona 1977 an ka hatramin'ny taona 2020 fotoana elanelan'ny taona nisy ny troisième république tapany voalohany sy tapany faharoa. Fa raha tadidintsika tsara raha tany amin'ny 5 taona lasa izany an, mety efa potipotika daholo ihany ny tuyau sy ny jiro sy ny andron'ny jiro rehetra. Ary misy amintsika dia migafy mihitsy. Mbola sarotra ilay izy. Raha ny ataontsika hoe taux d'électrification eto Madagasikara dia tena farak'izay ambany indrindra. Fa tsika natao anatin'izay ilay tena haikoanao ilay fotodrafitrasa tao anatin'ilay 5 taona izay efa simba. Tsy nisy tsony ny entretien taty aoriana tao anatin'izay 20 taona farany izay, tsisy entretien fa dia manaonao foana. Alaina ny groupe électrogène dia reny no ampanofaina dia angalana vidiny vola be dia ny production ray manontolo no vidina fa tsy ilay tena ampiasaina. Enjana be ny fitantanana ny orinasa io. Ary izay ilay tena haikoanao rehefa ilay toe-tsaina tia kely, tia mamboatry firenena, amiko fampisiana firenena izany an, ilay tsy fitsinjovana. Ray vao tsy manao entretien ianao takany tômôbila ihany io dia potika ho azy eo foana ny fiaranao. Ary raha tahirizinao fotsiny io an, lany ny vola avao io. Dikan'izany mila entretien, mila alefa moteur, misy zavatra atao be dia be. Fa raha vao tsy manao entretien tsika dia potika io. Ilay entretien nataony efa anatin'ny 20 taona tsy nisy. Simba daholo ilay sistema rehetra. Tsy miaro ny eo amin'ny JIRAMA fa izany ny zavatra misy izany. Ka izany rehetra izany tsy mora manarina. Izay ilay tenenko anao teo efa misy zavatra pourri ao anatiny ao. Ilay manarina an'ilay pourri be ao anatiny ny enjana be. Fa tsy maintsy mila ezaka, mila laminasa, mila fandehanana tsikelikely. Fa sarotsarotra ny manarina ny orinasa io tena enjana rehetra. Tadidio fa mivola lany fanjakana amin'io. Tsy maintsy voavaha. Izany satria marary ilay vahoaka. Tsy maintsy voavaha io olana io. Izany tsy angatako hoe oviana na. Tsy afaka ny hanome tenanao koa satria izaho tsy mpaminany fa nahazo tenanao dia tsy maintsy voavaha io an. Ary misy vahaolana amin'izao fotoana izao an, efa iarahana midinika ary ho hitanao moa izany rehefa mivoaka ny tetika sagoavana rehetra hoe iza no aiza, ahoana ny fandehany, firy ny vokatra azo amin'izany an, inavy ny mety ho tombontsoa antsika, misy ny éolienne, misy ny solaire, misy ny hydraulique, akaiza daholo izany an, manahoana ny mety ho production énergétique eto Madagasikara, izany hivoaka. Fa aleo amin'ny fotoana mampety azy an, ary izay ny teneniko anao hoe ny filoham-pirenena dia efa nametraka ny hoe défi. Tsy maintsy apetraka ny anarenana ny Madagasikara ao anatin'ny fotoana fohy. Mandra-patonga ny 2023, izaho manao pari aminao, betsaka ny zavatra iova. Ary amin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity, na dia ity fotsiny ary ho hitanao fa iova ny zavatra be dia be. Fa izaho ilay fanovana sy fiovana hoentin'izay rehefa tsy miova ny toe-tsaintsika tompoko
horeraka foana izahay. Fa izay izany mba hiangaviana hitalahoana amintsika malagasy, andao mba handroso hiaraka. Andao mba miandrandra zavatra tsara, mba ho tia zavatra mahafinaritra. Fa tsy hoe dia trano bongo misy ronono foana nefa andao mba ataontsika trano be an'Antananarivo hoe. Mba zavatra ohatr'izany izao no tsara eritreretina fa ilay trano bongo misy ronono vao tonga ny siklona dia rava. Andao atao an'ilay trano be an'Antananarivo, mety vita lono anenina fa trano be izy aloha mba afaka hipetrahana tsara ao anatina ataontsika hoe confort sy sécurité. Tenenay ianao ny insécurité amin'ny ville. Raha ny tetikasa napetraka andre matofroa tao anatin'ny velorano ataony dia ny hoe fametrahana unité d'intervention rapide izay tokony afaka manatona ireny olona miantso vonjy ireny ao anatin'ny telopolo minitra raha ela indrindra amina toerana anankiray ary ny kadriagen'ny ville anankiray. Raha ity Antananarivo renivohitra ty ohatra dia kadriagen' izy ty a dia tokony misy poste izay isiny ireny bataillon de sécurité ireny zany a anao intervention rapide kadriage anakefatra ato anatiny dimy ato anatin'ny Antananarivo sy Analamanga. Minoir fa efa eo an-dalam-pametrahana an'izany ny polisy pirenena ankehitriny a sy ny eo amin'ny gendarmerie ary raha hitanao amin'ny andro alina dia efa misy an'ilay polisy militaire manao la ronde amin'ny alina mandehandeha eraky ny tanàna. Tsy ilaozany izay tsisy mpangalatra na tsisy mpamono olona fa ny fampianana an'ireny ary ny fanafoanana an'ireny a no tanjon'ny fitondram-panjakana. Fa ezaka goavana ho azy izany a ary tsy vita ao anatin'ny iray andro fa tsy maintsy a misy fotoana ny zavatra mangataka fotoana kely fotsiny. Izay ilay teneniko anao hoe raha 70,000 izy tamin'ny 2018 ny alatr'omby a efa 20,000 izy sisa ny omby very no tiana resahana izany a efa misy dingana ngeda be izay a ataontsika ho mandra-patonga ny 2023 mety foana tanteraka izany. Dia hitantsika hoe izany ny farany angambany a ty tena natokako mihitsiny satria ty fantatra ao tsara fa raha misy ny atao hoe sakafo fidim-piveloman'ny malagasy dia ny vary a anisan'ny problema an'ny malagasy amin'ny fisaofisaona izao. Misy an'ity statistika ity izay navoakako ihany koa izany mba ho hitanao raha matotalia fa atsika miteny ihany koa fa tsy miteny tsy misy porofo la gasikara finosoa. Ankoatra ny mpandraraha dia nanafatra stokista stratégika koa moa ny SPM izay ahitana ny vary tsinjo zay le anarana anankiray sy le hoe varimora araka ny nahitantsika azy moa teto amin'ny vaovaon'ny Real TV a sy reny kabarin'ny filoham-pirenena ireny kempelatany ity izany le statistika izay vary nafaratsika ny 450,000 tonnes eo ny taona roapolo sy roa arivo a ny vary nafaratsika avy any ivelan'ny Madagasikara. Eny a dia vary araka ny voalazanao teo varimora vary vary import natobaka raha miampian'le vary tonga le nafarana ihany koa ary miaraka amin'ity le SPM ity ny amako tsy any fa ny tena fantaniko izany dia hoe raha matotale famaninona no mbola tsy tonga amin'ny atao hoe vidin'ny dimapolo sy dimanjato ny vidin'ny kapoaka ny vary eto amintsika amin'izao fotoana izao a tena nanao antso avy mihitsy amin'ny ministeran'ny varotra aza ny mpiaro ny zomom-panjifa zany satria akoatra anyreto mpanafatsetana mpanafatra vary mazatra reto a sy reto rehetrarehetrareto zany a dia heverina fa tena ny tombo ny ataontsika hoe fanafarana vary tamin'ny taona roapolo sy roa arivo iny raha oharina tamin'ny sivy ambin'ny folo sy ny valo ambin'ny folo sy roa arivo araka io ahitantsika anazy io ny tombo be zany tamin'ny roapolo sy roa arivo a tsika miteny izao misy fitonjato ny kapoaka valonjato ny kapoaka any atoly arany eto Antananarivo eto sahina tsika manintsika zany mbola tsy midina any amin'ny dimapolo sy dimanjato nefa misy an'izany rehetrarehetra zany. Ny varina farana avy any ivelan'ny Madagasikara dia dimapolo sy dimanjato ariary ny kapoaka fa ny vary vokatra avy eto Madagasikara no somary avo mahatratra fitonjato ny vokatra. Ny antony a dia tsotra be a ilay vary vokatra avy eto Madagasikara mivezivezy lavitra be a dia ireny a izay lafo kokoa izy raha mihoatra amin'ny vokatra avy any ivelany satria efa misy ny famerenana fa le dimapolo sy dimanjato nge mbola tsy teny an-tsena makeny an-tsena ianao a makeny an'osy be makeny amin'ny tsena makeny an-tsena makeny mbola misy enjara ny farany ambany raha mato non raha ry importe a dia dimapolo sy dimanjato ny kapoaka raha ry importe hoe a fa raha ry lokala dia mihoatra an'izay a ny kapoaka ary tsara ho fantatrao a fa ny miainga avy any amin'ny grossiste dia 79,000 ariary sivy arivo sy fito alina ariary ny gony ray raha miainga any amin'ny grossiste raha eto Antananarivo sy ny manodidina na any amin'ny grand port fa raha any Toliary na any Diego dia dimy arivo sy valo alina ariary ny gony ray amin'ny vary dikan'izany a
efa misy ny famehezana ny vidin'ny vary ho ataony nataony fitondram-panjakana ary mbola toizana zany ankehitriny satria nisy ny négociation tamireo noenregistreo ary misy ny fanafarana ataony SPM fa itsika zany izay efa no le teneniko anao hoe ny mba tsy hamono an'ny producteur gasy dia tsy niferana ny vidim-bary vokatra eto Madagasikara fa ny avy any ivelany ihany no ferana ka zay any le nteniko teo hoe sao dia mba le ministra ary tsy maraka an'le vitaisan'le filoham-pirenena ho a satria ho hitantsika nge raha matotale ny statistika mazava 56,000 tonne en octobre 44,000 tonne en novembre 54,000 tonne en tout zany en 2020 izy rehetrarehetra ka vary afarana efa mpanafatra vary mazatra antsika ireo a ny anay zany dia ny hoe aiza ary ministra ny varotra ao anatin'izao tantara zao ka izy zao nanao any négociation ny tazomana anio a chiffre 9,000 6,700 ny gony raika io miangavany amin'ny grossiste izy nanao an'izany négociation zany efa afapo amin'ny vidim-bary eny an-tsena io zany fitondram-panjakana misy fafapiresaka sao ve dimanjato aloha ny kapoaka hatreto a raha mbola azo ampidinina io gasikara tsy adala ny fitondram-panjakana fa raha azo atao dimanjato na efajato io a ho ataony azo atao zany raha ohatra nika tafiditra ao anatin'ilay ino ity vidim-bary eo amin'ny tsena iraisam-pirenena sy ireo a hetra rehetra no raisina amin'izany fa io tsy adala ho an'ny fitondram-panjakana ka andeha hamono malagasy mato manaiky ny fanafarana vary dia hamelona malagasy fa ilay vidin'ny fisondrotany vidim-piainana ny tsy eto Madagasikara ihany fa manerana andreo tontolo izao hoe fa io fifehezana ny vidim-piainana ny vidim-piainana io a dia ny fahaizana anao mamokatra bebe kokoa eto toerana ny zavatra ilaina eto toerana ary izay angeny izay ilaina amin'ny fiainana andavanandro ary izany misy ny tanjo ny fitondram-panjakana ankehitriny e izay foana io a tsy maintsy mbola misy ny fanafarana vary a tsy hoe manimba ny tatsaha eto Madagasikara korytsika sanatry aviny izany fa tsy maintsy mbola misy ny fanafarana vary satria na ny vietnamianina arany a izay troisième producteur mondiau a dia mbola manafatra 70,000 tonne de riz amin'izao fotoana izao any Inde dikan'izany a misy mihitsy izany ny crise amin'izao fotoana izao mitombo ny mponina ary izay moa ny tiako ozy ianao hoe inona ny politika hafa ho apetraky ny fanjakana dia mbola ho avy ny fanazavana hoentina andriamatoa filoha sur teknisianina izany a fa tiako no miteny hoe rehefa voafehtsika ny fitombon'ny mponina izany hoe famerana ny isan'ny zazateraky ny vehivavy a dia azotsika heverina fa miena zany ny vava ho velomina dia afaka miena ihany koa ny besoin dia miena ihany koa ny vidinentana fa raha betsaka ny vava mihinana dia mitombo izany ny filana dia miamiakatra ny vidim-piainana miamiakatra ny vidin'entana izay izany ilay hoe fifehezana ilay consommation a mba hampitombo an'ny croissance eto amintsika izany croissance ny ekonomika ny resahako fa tsy croissance demographika izany hoe rehefa voafehy ny croissance demographika a dia misy ny croissance ekonomika izay foana izany ahafahana mamoaka n'ilay calcul ny PIB par habitant mba hampitombo an'ilay izy satria ny antsika zany mbola $450 fotsiny a ny any Maorisa efa $4,000 engany mihoatra an'izany ary a tsika tokony mba mahatratra an'izany ao anatin'ilay tanjony zay le teneniko anao hoe politika ny fanjakana ny sinny famerana ny fitombon'ny mponina sy ny fampitomboana ny arikarena atao anatiny amin'ny alalan'ny fanaovana tetikasa marobe izay mitondra ho amin'ny asa ho an'ny tsirairay sy mamelona ny fianakaviana tsirairay izay ngamba ny azoko amehezana an'ilay izy a teneniko anao mbola sarotra manarina satria efa tonga ihany io le varitsinjo io mba azo antenana ihany koa mba anisany mba mahazo an'izany ihany koa ve ny mponina ary amin'le kere ary atsimo ary raha matotale mba rarotana kely mba misolotena an'ireo mponina zay mianjadinykereo so dia mba le olona mirijaridry eo indray mbola mahazo an'izy ity a sady mamanao antso avy amin'ny filohan'ny repoblika ihany koa mantsy a io ny ayamaka isany tetikasa voalohany a ary tena ataoko hoe ça tient au cœur du président de la république zany ny fanampiana sy fametrahana fotodrafitrasa sy tetikasa maharitra ho an'ny any atsimo fa tsy zavatra atao tampon maimaika fotsiny ohatra an'io ilay izy tiptopy a fa zavatra maharitra fametrahana toeram-pambolena azo avy amin'ny fanondrahana tsikelikely gotagota moa fiteny anazy a toerana ho mahazo zany hatramin'ny 500 mètres carrés isaky ny fianakaviana minimum ambolena aiompiana ahafahana miary zany a ho an'ilay fianakaviana miary amin'ny alalan'ny fiompiana inona ty ondry sy osy a famokarana vary kaza sy voanjo a zany rehetra zany a ho atao any amin'ny faritra iny fa
Il a été tiré à Guava, à Armis, il faut un kill, nous avons eu un USAID, nous avons eu un kill, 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 nous avons eu un kill. Tapitra ny fandaratsika. Lava dia lava, tsy nampisiko hoe adiny roa. Adiny roa mahery fefakadiny zany zao satria amin'ny raika ambin'ny folo sy fahefany ny lerako a sy andintsika ny tokantrano fa dia mafana ny ady hevitra e. Izay no amezako anazy a, tena isaorako. Bavaty ianao nanaiky an'izay fanatsahany izay a. Marobe ho an'ilay fanontaniana araka nambarako any teo dia any amin'ny telopolo pejy ny menin'ny mpanaraka ny fandarana fa dia hoe izay azo narafitra teo angamba ny hoe tsika kanefa mihitsy matoky izay fa nitondra fanampalazavana ho antsika rehetra tany an-tokantrano a izao. Fivaniana ny ramatoa taliany serasera ny fiadidianan'ny repoblika zao a ary afatsika ihany koa nanokatra ampitiavana ity fandarana lay fitedi jour ity hiatrika ny taona raika amby roapolo sy roa arivo amin'ny anaran'ny Real TV Madagasikara no anolorana fisaorana anao ramatoa taliany. Sotra indrindra dia mirary soa be da be ho aninareo eto amin'ny Real TV ny invité du jour za mo no niangavianao isantatra an'izy tia nokatranazy mihitsy hosokafantsika izy zany a mino a fa ho maro ny invité du jour ary mba ho maromaro koa ny pompomba ny fitondrana andalo ato aminareo a dia aza dehibe tahana mafy any amin'ny any amin'ny tsy mety izy ireny a fa mba ataontsika objectif autant que possible ho iaho a ary ny amo dia ny nareo zandry aty aoriana amin'ny asa. Gazety dia mandrisika foana misaotra nanasa mavita be amin'ny ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity a ary mino aho fa mbola ao atanjaka be zany Gasikara sy ny Real TV zany tahaka an'ireo teleravavy hafa izay inoko fa hipetraka foana ao anatin'ilay objectivité a amin'ny fanaovana ny traitement d'information sy ny fampafantarana ny vahoaka ny zava-marina mba hampandroso marina nyity firenentsika ity satria zasa ianao a samy tompony andraikitra nyity fanatsarana ny firenena ka dia mandra-piona ho amin'ny manaraka indray ngamba amin'ny heritona indray vo mba miverina eto eny ary dia mankasitraka indrindra isaorana iankitsika rehetra tany tokantrano niara-ny aritory taminay a tamin'nyity ali ity mametraka nyvinoma malapitafa ho aminy manaraka indray ary tompoko lasy tompoko avelomoa tompoko Zonao ny mahazo vaovao marina adidinay ny manome vaovao anao Real News ny vaovao marina vaovao azo antoka vaovao maripototra vaovao tsy mitanila ny vaovao marina aranao isan'andro amin'ny valoralina eto amin'ny Real TV canal 30 UHF Real TV mieux que le meilleur. Réal 94 FM. Service publicité 034 53 982 45. Zonao ny mahazo vaovao marina adidy vaovao anao Real News ny vaovao marina vaovao azo antoka vaovao maripototra vaovao tsy mitanila ny vaovao marina aranao isan'andro amin'ny valoralina eto amin'ny Real TV canal 30 UHF Real TV mieux que le meilleur. Fondarana l'invité voalohany ho amin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity eto amin'ny Real
Réal 94 FM. Service publicité 034 53 982 45. Le plus beau des cadeaux, partagez des émotions avec les smartphones 4G d'Orange. Sansa Touch à 185 000 lariales. Uno La Play pour 249 000 lariales. Offert avec des bonus. Rendez-vous dans nos points de vente jusqu'au 10 janvier 2021. Vous rapprochez de l'essentiel, Orange. Lavage Rage. Manapaizana amin'ny fanadiovana fiara, mivarotra ireo kojakoja fanadiovana fiara ihany koa. Lavage raitra, 500 metatra, miala ny rond-point bypass, lalana ho any avoloha, ankavanan-dalana, misokatra ny alatsinainy hatramin'ny alahady, vonona anome fafampoanao. Te hanana fiara madio sy mamiratra ve ianao? Vonona anome fafampoanao ny lavage raitra. Jereo anie, manitra sy mamiratra ery, sady madio a! De la population mondiale achète en ligne. Pour gagner du temps, pour mieux profiter de la vie. Nous voulons améliorer votre quotidien. Rejoignez-nous sur www.kichka.com. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène. Miss Frava Kawani la Nuna, si Frava Kawani and Davenang. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène. Galerie Arena, Antanmen, Box 15, si Box 37. Téléphone 033 18 544 04. Les rideaux de qualité chez FDC, une visite s'impose. Qualité et prix avantageux, mode et pratique, apporte le plus grand plaisir. Conception professionnelle, détails irréprochables, personnalisation, style variable. Plusieurs séries sont disponibles, mesures gratuites, installation de porte à porte, qualité après-vente, entretien à vie. FTC, personnalisation haut de gamme. Réal 94 FM. Service publicité 034 53 982 45. Zunao ny mahazo vaovao marina, adidinainy manome vaovao anao. Real News, ny vaovao marina, vaovao azo antoka, vaovao mari-pototra, vaovao tsy mitanila. Ny vaovao marina, arahanao isan'andro amin'ny valora alina eto amin'ny Real TV, canal 30 UHF. Real TV, mieux que le meilleur.